Succès. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Eh, miarahaba letsy e. Miarahaba letsy e. Ah, iza moa, iza moa leo? Mon ami moa, iza moa? Le mec? Ah, ay ve, veriko hay mon ami. Ay. Ah, Rabekoto lesy ty, Rabe ah. Ah, Eh, salama mivantana. Bekoto. Eh, mivantana avy aty Antsirabe ah, ary eh, amin'izao fotoana izao moa izany ah, dia fotoana hitenenana ihany koa satria ah, na resaka hoe mpanakanto ary e, efa manomboka indray izany izao ny Ho hita eo izay atao e! Izay moa efa vonona foana izany an, na hampakatra trondro io an, na haka ny mba mpikatsaka rehetra izany an, miaraka amin'ny tantsaha rehetra aty Vakinankaratra rehetra e! Za moa tsy te hidraha loatra amin'ilay resaka hoe biby fiompy, omby sy ny ohatr'izany e! Dia dia izao lesy monsieur monsieur le mec a, be dia be koa moa izany mieritreritra hoe nareo ve izany dia tsy hamorona hira dia hoy za hoe ny foronina mbola tsy nivoaka ary be dia be an! Dia dia izay moa izany raha ihany miaramana ny any amin'ny bandy any e. Aty misy bandy an manao an'ilay hira dia ny hira hoe aleo raha be dia hira efa nisy ihany an dia tsy maintsy mba miaingainga ihany ny fanahy e. Dia ataontsika ilay izy an, sarotra be moa izany ilay sady hoe ilay telephone apetraka amin'ny gitara dia tendrena fa mba hain'lah ve i lagaly e an? Mety tsy hain'lah satria elah ohatran'ny tamin'ny génération deux point zéro moa zany ny fiantsoan'ny Popoly azy. Ein, ity zany an, le lagaly an, version ankehitriny e. Alefa an, amin'ny voalohany moa le izy zany misy hoe dang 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 dia alefa amin'izay le hira ho an'izay maharaka ary miaraka e. Fampitazana tsy mifankatia fa maka tsy maka ary ialahy sy corona e. Mifampiambina mampaneno lakolosy dia mijery kasibosy ny virus sy polisy e! Iarahana mahalala fa mamely ny virus nefa elah tsy taitra tsy mino angaha indrisy nalaina ny hafanana dia toa 36 dia faly be elah nilaza hoe za tsisy Tamin'ny hitako omaly ialahy nilaza haka vary Tsinjona fa meno, mety foana hoy ny tary Niverina avy ihany ialahy nitondra tanam-polo Aela ho ny artista, aleo miandry toro Manahirana zany tsisy contrat, tsy manavy tsy manahy fa ny paosy no marary e Mahasosotra ilay afaka mihira nefa tsy nasiana sira Tamin'ny lamolamo sary e Samia maka ny tandrifiny letsy e! Clé n'le hira zany an tsy tadidiko tsony fa eo eo amin'ny mineur eo le izy e! Ok letsy monsieur le iza moa izy teo? Le Mike? Monsieur le eh aie la Mike a! Ok ary misaotra betsaka e! Mandra-pena e! Rabe ihany letsy ty mivantana avy aty Antsirabe a! Aimbozy nge tsy hitako aty akory e! Any izy ka! Eh ilazao izy asaivo mandalo ao Ambavahadimangatsiaka e! Eh ok! Mba miara-misotro kafe hoe dia miara-misakafo zany fa mba samy mpitaiza! Misaotra betsaka antsika mpiheno koa e! I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manaja olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Sandahana et compagnie. Ny sandara anah fa tsy anareo a, anah. Dia ohatran'ny hoe ao am-piangonana dia hoe Andriamanitra dia efa anah dia mivoaka ny olona. Ka efa an'ilay pasitera hono izany ko. Andriamanitra dia efa anah. Ie, miarahaba président filoha hajaina le mec, miarahaba tale Keio, miarahaba secrétaire général Larissa, miarahaba anareo ny mpiasa tsotra Eric. Miarahaba président Eric. Prestataire. Ie, miarahaba antsika mianakavy a, miarahaba antsika any tokantrano rehetra rehetra any a, izay manaraka ny rivotra. Mahafinaritra le Miarahaba lohahevitra antsika ny rehetra. zareo tamin'ny maraina dia tohizantsika le izy. Tena tohizantsika le izy dia le hoe hoe misy taonany ve ny hanambadiana. Dia tohizantsika hitarina lavidavitra le izy a, amin'le hoe ahoana zany ny tokony toe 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 Misy taona ve fahafatesana? Fanambadiana dia fahafatesana. Tsisy io ka. Misy any am-bohoka dia efa maty, misy farak'izay antitra be vao maty. Ka ohatrohatr'izay koa ny fanambadiana zany. Ka Tsisy taona misy mihitsy misy ny sambo. maha-mpandrefetana anie e. Misy Mpandrefetana hoe mihitsy ne? eto mpandraf- Ah, misy hoe tsy ho Mandrafitra zany. fandrefesana ka, fandrefesana. Fa misy hoe Mandrafitra e. tokotokony, raha vehivavy a, tokotokony ho eto. Tokotokony ka Zay zay no tokony ho izy zany mihitsy ohatran'ny hoe matetika Ka ny ny vehivavy fahafatesana a, koa ne misy Ny- tokotokony koa ne. ny ny vehivavy manomboka amin'ny 21 hatrany amin'ny 35 any, tokony eo eo Hatramin'ny eo. Eny e, 40. Eo eo. fombam-bazaha zany, fa ny an'ny gasy 16 taona eo dia efa tokony manambady. Misy 13 Efa raha matoa ty taloha. 13 dia efa ampanambadiana ary ny zaza. Dia tany Ambatolampy ary tena ohatran'ny 9 taona sa firy taona dia efa niteren'ny ray aman-dreny hanambady ilay izy. Nisy gidraka be tamin'le ohatr'izay iny. Nisy Dia ohatr'izany ary tamin'ny nifanamboatra mihitsy ilay Ah, ilay fianakaviana roa tonta e. Dia efa nampifanambadiana satria mpanampanan-karena izay ry zareo. 11 teo angamba ilay zaza dia nampanambadiana. Zany hoe Ampianarina valin-tolotra zany zany. Karazan'ny lova ampianarina tsy- manambady mihitsy atao an'izao anaka. Karazan'ny lova tsy mifindra zany le izy e. Tsy tiana hiparitaka ny harena. Tsy tiana hiparitaka amin'olona Iza hafa tamintsika moa no tsy nahafantatra ny ampiokatsaka dada. Samy fantatry ny olona rehetra rehetra zany fa zany Ah, hoe taty arindrina resaka tsy moa ka mahalala radio zany moa ty ka tsy de azo anazavana loatra an'le izy. Ny taty arindrina Fa ny miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy a, miarahaba antsika rehetra rehetra. Salama Tonga tompoko. koa ny tale anankiray. Fa maro tale ato a. Fa ny président hajaina le mec ihany no tena zava-dehibe. Ka misy ny tale de misy ny tale jeneraly fa tandremo fa tsy tale Fa tsotra misy ny fa filoha tale misy ny jeneraly. filoha tale jeneraly de misy ny filoha fotsiny am'izao. Ah, de misy Fa tsy misy de ny mazava loatra. filoha mpangalangalatra zany. Eh, Filoha Fa mpangalangalatra. ity Fa andro zay ity mahatonga anah miteny hoe président. Ampatsiahivina amintsika ihany aloha fa dia mandeha mivantana amin'ny Facebook ity fandaharana ity a. Hitanareo sary ny dikan'izany. Amin'ny Facebook izay isaky ny tenenina ilay izy a, tena misy olona tonga dia manandrana andramo avy hatrany mihitsy fa mahita nareo a, ao amin'ny RDJ 96.6 FM. Izay ny anaran'ilay page Facebook RDJ 96.6 FM. Raha hijery YouTube ianareo, mandeha mivantana amin'ny YouTube ihany koa izy a, RDJ FM 96.6. Izay ny mpanohana ny fandaharana. Famadika, famadika fotsiny. Ny mpanohana ny fandaharana aleo tenenina ihany na izany na tsy izany ary satria mahafinaritra ary Tenenina satria mihitsy ka. tsisy ity fandaharana ity koa raha tsy eo ianareo a. Isaorana ny Orange, isaorana ny Galana, isaorana ny Sandarana Company. Misy koa hoe compagnie. Hein, Sandarana Company izay efa naveriko teto moa fa efa nisy fotoana niarahako niasa tamin-dry zareo tetsy ambanin'izay maika tetsy ry zareo tamin'izay fotoana izay Mbola fa eo mbola izy. eo ihany koa hono ry zareo satria naheno radio aho tamin'ny lakamisy izy no teto sa zoma izy teto iny. Zoma. Zoma. De nanambara an'izay izy a fa de mbola any de any tsara mihitsy any misy an'i Sandarana. Ary ity Sandarana rivotra ity a dia betsaka ny mpanohana ary mbola anaovana antso avo ho anareo izay te hanohana tongava tongava manohana fa ilaintsika ireny rehetra rehetra ireny Dia mba ianareo hanatsarana izay an'ilay efa izy. nanohana hatramin'izay dia miverena aty Antsihanaka. Ah, hein. Miverena. Ay, satria anisan'ny zavatra hoentina ato anatin'ity fandaharana ity zany a, gaboraraka be. Tsy misy lohahevitra tokana hoe tsy maintsy ho resahana eto. Ho anareo izay tsy tia baolina, tena tsy maintsy miresaka baolina eto. Ho anareo izay tsy tia politika, miresadresaka politika eto. Ho anareo izay tsy tia zavakanto, miresadresaka zavakanto eto. Ho anareo tsy tia fiainana andavanandro, misy fiainana andavanandro, le antsoina hoe fait divers. Misy fait divers be Ho dia be anareo mihitsy tsy eto. fanambadiana zao hiresaka fanambadiana izay io Ah, vao. hiresaka fanambadiana. Ie, fa- Tohizana le resaka efa nataon zareo amin'ity fahamehana ara-pahasalamana ity. Tohizo ary moa. De le misy taonany ve de efa notenenitsika teo hoe ny vehivavy tsaratsara kokoa raha manomboka eo amin'ny 21 taona ka hatrany amin'ny 35, 40 izy izy Larissa teo mbola Fa maninona izy Matotra zany. fa maninona izy tsy manomboka amin'ny 22 taona fa 21, inona le 21 zany maninona io? 21 Raha mahasamihafa ny eo amin'ny 20 taona sy ny 22. Majeur izy amin'ny 21. Satria ka iny mantsy a, le majeur ana vazaha iny, amin'ny fandrafetana azy ao Majeur amin'ny lalàna anivon'ny iny e. banky. Amin'ny lalàna. Ay, fa za mahita hoe rehefa le vatan'le olona sy ny sain'le olona mivonona de afaka miditra ao anatin'izay izy. Zay nge ny antsika le eto le hoe tokotokony. Ay. Fa tsy hoe tena tsy maintsy izay e. Eo amin'ny Satria 21 mantsy misy ohatran'ny 16 any, misy 20 any. 18, misy ohatr'izany. Zany hoe ny vehivavy zany raha ny tena izy a, tokony no tsaratsara kokoa izy a, somary kelikely taona. Misy No- hira Njakatiana zay, tsy fantako ny lohateniny fa tena hirahira gitara iny izy a, miresaka amin'ny namany hoe zao ve lahy de mbola tsy manambady ihany. Vetso célibataire. Vetso célibataire. Ao ao ve izay hira izay? Mba jerijerentsika ao a, satria misy ny Fa ahoana moa no tadiavintsika vakiana miadana tao ao. anatin'ny saiko e? Hoe ahoana? Efa zany mihitsy no efa niteneniko tatsy ambadika. Hay ve? Fa tsy voateny teto? Tsy voateny. Hay ve? Hein. Ry Vetso célibataire. Ameo vola e. De ny ny lehilahy tsy de misy taonany loatra fa ny zavatra idéal Misy taonany koa ity ny lehilahy. Tena za Ah, mahita eny bandy e. 23 taona nanambady fa tsy ao mihitsy. Ho tohizako le izy mantsy. Tena tsy ao mihitsy zany Misy tena. ny taona idéal zany hoe ny zavatra tsara indrindra Kely sisa dia nampiana katsaka zay. miara lehibe amin'ny zanany. Ah, Ohatra le Tamatave ihany ve zany? Le Ah. hoe tsika nanao vakansy le Tamatave. Andeha ho aiza nareo ao anaty train ka ho any Moramanga. Ho any Moramanga Ah, daholo le daholo Tamatave zany ka. tsika. Le Tamatave le le hoe ny le bandy le noentina tany Tamatave anao raha tantarana iny. Ah, hein. De hoe zany tianareo zao andehanana amin'ity ho any Ah, Tamatave. Tamatave. Tamatave ka. Ah, Tamatave, ah, Tamatave to tena. Antsika. Any Tamatave a. Ah, De misy taonany tena idéal moa zany hoe miaraka lehibe amin'ny Ah, ouais. zanakao ianao. Tsy hoe miaraka lehibe Tsara, mitovy eh. taona telo taona nelanelana akory fa hoe miaraka lehibe a zany hoe manana fotoana be dia be iarahana aminazy a, iarahana amin'ny zafikely. Ohatran'ny Léonora reto zao tena idéal be mihitsy. Ah, Efa misy indray kosa Miaraka nefa amin'ny ny zafikely. a, izy io a arakaraky ny olona ihany tokoa aloha satria rehefa tsarain'ny fiarahamonina ianao hoe diso aloha loatra nanambady na lahy na vavy io a, ankoatran'le fomba fiteny hoe ty io kely veta, ankoatran'izany fomba fiteny zany e, misy fiteny zay e, fa eo le fahatsapana an'izy fa ny hoavin'le zaza mazàna tsy zarizary loatra satria tsy matotra loatra reo ray aman-dreny niteraka azy na lehilahy na lay vavy de ohatran'ny somary mbola zazazaza ka rehefa niteraka ry zareo de ohatran'ny hoentin'ny fitondrana kizazazaza ihany le izy ohatran'ny manao tsikonina izy ao an-trano ao ohatran'ny manao tantara-tantara ry zareo ao Fa anatin'ny izy indray fiainana na ho ela na ho haingana ho fantany Rehefa fantany ihany rehefa izy. mahazoazo taona izy any ho any amin'ny faha 28 faha 30 taonany any zay vao tongatonga saina izy hoe misy zavatra tsy nety ary zao no tena olana mazàna tsy nitsapatsapa fiainana ry zareo tao anatin'ny fahatanorana ka noho njay miakatrakatra kely afaka 2 3 4 taona tao aorianan'le fanambadiana voalohany de mahita zavatra hafahafa any ambadika any de lasa rava le tokantrano na Zay no lay tena lahy ratsy na indrindra. lay vavy samy nahita zavatra any ambadimbadika any nanaonao niara-niaraka amin'ny naman'ny lehilahy any zao le lehilahy ohatra niara-niaraka amin'ny naman'ny vehivavy any le vehivavy de mahazo sain'ny ratsy satria ny ankabeazan'ny namana de manome sain'ny ratsy koa nahazoazo sain'ny ratsy any de lasa nirona nankany amin'ny Ny le meka zao fanaovanaovam-poana. namako manome sainy ratsy ny adala. Ah, de le izy zany Andao zao izy e. andeha hivoaka Aza any. aza avela hidiran'ny olona ny tokantranonao a. Ah, eh. Zay aloha ny voalohany. De ho an'ny fiainana mihitsiny a, ny fiarahamonina io mamosavy. Manahoana? Mamosavy ny fiarahamonina zany hoe rehefa misy zavatra ataonao a, raha fantatrao fa tokony ho mety le izy de zao zavatra teneninao. De ahoana moa zany zao vavan'ny olona amin'izany? Aza miraharaha an'izany. Rehefa fantatrao fa mety de ataovy. Fa ny olona tsy Fa maintsy ny miteny tany n'inona anie ataonao. tsy Zay fady ny fa ny vavam-bahoaka koa anie zany. Zay Zay aloha. aloha. Za mantsy zany tamin'ny fomba fitondrako ny fiainako tsisy zay raharahiko an'izay vavan'ny olona. Zay nitondrako ny anahy hatramin'izao. Ka iza Za ara mbola miraharaha ihany aloha ny iza zany. ara no tena andairan'izay resaka avy any ivelany izay ao amin'ny tokantrano? Matetika ny Ny ray aman-dreny. vehivavy sa ny lehilahy? Ny ray Mpivady izy aman-dreny no ireo. ray aman-dreny no anao raha. Izy roa a, tsy de tena manana Le tompo le tompona tokantrano a. Ah, reo tsy de tena manana ny manana ny eritreretiny Manana hitondrany ny azy any. fa le ray aman-dreny sy le manodidina eo no ray aman-dreny mihitsy matetika Tsy azonao le izy. manana. Azoko Iza ka. iza amin'izy Azoko mivady mihitsy. ao an-tranon'ireo a no andairan'ilay resaky ny avy any ivelany kokoa. Le Izy vehivavy sa izy le lehilahy? mivady mihitsy arakaraky ny le ray aman-dreny. Arakaraky ny olombelona koa io Arakaraky e. ny ray Misy indraindray olombelona le zay lehilahy, mihitsy. indraindray le vehivavy. Satria arakaraky ilay namana mazàna io fa misy namana hoa mamorika. Zany hoe Le mamosavy. meka zao namako. Ary ny ao anatin'ny lohany io, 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 io tsy hoe akory hoe fanahiny iny a, fa ohatran'ny mieritreritra izy hoe mba te hitsotra amin'ity namako ity aho izy izy. De tantaraina daholo ity zavatra rehetrarehetra tsy tokony ho tantarainy ity. Ohatra. Na ho an'ilay lehilahy io, Na na ho an'ilay an'ilay vehivavy io. Meilleur ami ko, meilleur ami. Ary izy tsy mitantara ny fiainana Confidence. mivantana an'ilay olona. Confidence et confidence. Tsy le vadinao akory no tantarainy mivantana fa zavatra any ambadimbadika any zay rehefa ataonao ny fifandraisan'ireo tantara ireo. Zany Izy hoe ka ianao ny zany tantarainy. ka ay a, misy ifandraisany am'le tena Aminazy, le aminazy. vadiko mihitsy anie zany, tena zany zany no mahatonga an'le vadiko mandeha makany foana zany. Ay manao loto izy ty ka varina nanao loto tamin'ny Papa Sonne. Tadidinareo ve zany izy zany? Miainga maraina izaho. Nitadiavintsika izany tamin'ny kakakakaka ihany. Papason tadidiko. Miainga maraina izaho, nandeha mba hitady anao. Nitety nitety papa izaho sy lovohitra, tsy nety nahita anao. Any any amin'ny refrain amizay, kay variana nanao loto tamin'ny Papason. Tena tsy tadidiko izany hira izany. Ovay fagnahinao fa tsy tiako. Henjana koa hoe variana manao loto tamin'ny Papason. Mahatadidy le tsy ialahy ka. Satria ka zay mihitsy le izy e. Misy anaran'olona anie tononina ao anatina hira fa tsy fantatra hoe iza moa io olona io fa zara mpihira ihany mahafantatra anazy e. Ohatra hoe roso avarasagny izaho tomobilin-dRabeson na nitondra ny agnamamy hamidy e. Azonao zany? Roso avarasagny zao ny tomobilin-dRabeson mitondra ny agnamamy hamidy. Roso avarasagny izaho tomobilin-dRabeson na hitondra ny agnamamy hamidy e. Dia anontanianao iza Rabeson? Ry zalahy ihany mihira mahafantatra anazy. Fa izy io izy io tsy miady rima raha tsy any amin'ilay deuxième couplet any, le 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 deuxième Zay ve ligne. fomba fihira avy ao atsimo ao le deuxième Kiposaka io, ligne? kiposaka io. Ma- Eh, ah, eo aloha lala zany, eo aloha zany mbola tsy miasa, tsisy an'le miady rima io. Apetra-panontaniana eo izy Rabeson. Roso avarasagny izaho tomobilin-dRabeson na hitondra ny agnamamy hamidy e. Leo roso aminay agny anao tandremo sao mandeha aligny aso dela de dela de sendra tragno mihidy e. De, eh, hoe rehefa ho any aminay ianao aza mandeha alina fa sao de sendra trano mihidy. Mampalahelo. Ie, miady rima zany a. Ah, zany Zany tena hoe kiposaka. ary am'le fehezanteny farany ary zay vao le teny farany vao Mandingana fehezanteny indray. Ah, ah, Zay ah, vao misy, mirima. misy ny agnamamy hamidy izy sao de sendra trano Trano mihidy. mihidy, ah. Mandingana- Rabes, tomobily Mandingana- Rabeson. Mandingana fehezanteny indray Andremonao aloha. mitolona omby e, fa izy io anie mampangidididy e. Eh, Sady zany mitovy le- hevitra amin'ny Raben'ny Mandeha omby. amin'ny télévision ity, mandeha amin'ny télévision ity. Ahoana? Eh, Enao manao omby io. Ah, ka za nge tsy hitan'ny zareo tapany ambany. Le mec a, nama- Aiza, aiza, taiza, taiza no mbola nisy olona nanao émission amin'ny radio ity ohatr'izao ny paoziny. Hein? Ohatran'ny mitaingina omby zany lah. Jereo, jereo ty tanana mamikitra be mihitsy. Ka le mec a, Ka io namako. le fihetsika teo. Hatramin'ny vavany ary ah, hitanao mamikitra omby zany mihitsy. Vazany le dada. Ny mamorika Ka le mec tokantranon'olona. Eh, Kely Zay ihany nge tsy le- nampiero matatana ny lalo. Eny e, fa le izy nge misy itovizana azy satria am'le mierimena ananamamy e. Eh, De trano mihidy. Le mamorika tokantranon'olona io a, misy Sady koa izy io hohaniny tena amin'ny omby ny anamamy. iniana atao. Iniana atao mihitsy a noho ny fialonana. Tsika teto efa niresaka tany amin'ny taona maro lasa tany hoe Manambara ny manao hoe mpiara-monina mamosavy aho io mpiara-monina io. mpiara-monina mifanakaiky trano indrindra fa miala tsiny a ireo izay vehivavy tsy miasa fa miantsena fotsiny de mody de mikarakara tokantrano ary izy ireo de Fa mipetraka miasa ireny. Ary ireny tena miasa be mihitsy fa Eny, ireny tsy miasa any amin'ny toeram-piasana zany fa miasa ao an-tokantranony ireny zany Fa rehefa côté io anie manao firy kilomètre izy avy ao an-dakozia makao amin'ny Ka salon iny tsy e, asa iny makao fa- an-kabone eo, Ah, makao an-tokotany, iny mivoaka hoa kely tsy ao asa an-tokotany manary zany iny. rano. Fa firy kilomètre io vitany Tsy io? asa Oh, lahy ahoana mahavita moa zany? 7 kilomètre izy na 10 a fa tsy Fa asa tsy zany asa iny e ahoana. zavatra ataon'ny olombelona amin'ny maha olombelona azy iny Ataovy ary raha mahavita. Mahavita ko ahoana tsy avy matoritory rehefa avy eo amin'ny telo ko. Zay nge ny ataon'ireo vehivavy ireo e. Zay le tena Ary rehefa tsy matoritory izy amin'ny telo a, de mitako mitao Vita Zara mitano. raha ty mahita Atao zara angaha mahita maso vehivavy be tsy mihitsy matory zany Aiza no ato reny mbola itsipim-bary ange izy rehefa avy eo e. Ie, de mbola andro. Vava Verina fotsiny fa raha tsy zany Sao hoe de le vita vadiko zany zany fa tsy tenen'lah zany fa possible. mamorika anie ny namany. Ah, Vadilanga ohatry zany. Vady le ah, ka le lelisa rehefa hoe Vady miresaka le- zay tsy zavatra zany zay fa- manko Fa ny- inona tsara le mec mbola Tsy le mamofo manao mbola an'izany mamofo fa voanjobory. patron. Ah, ka le vady a, le mec zany a Fa rehefa namako. nodinihiko a, ny zavatra fanontaniana apetrak'i Larissa io a, fanontaniana mitombina fa ohatry ny tsisy mametraka le izy fa mody apetrak'i Larissa kely io. Iza zao ny Rabeson zany zao? Iza koa le anankiray teo? Papason koa iza zao Ka tsy Rapapason? maintsy zay Fa kosa fa anie. omaly Larissa nisy fandaharana tato amin'ny Mifohaza, nisy hira nandeha zay le La farany love de misy refrain zay manao hoe, oh la loveko oh la loveko oh la loveko de inona le lalaovina ozy izy ao anatin'izy tsisy an'izay lalaovina. Adala anie Larissa raha vao- Fa mivanaka ilay hein, mivanaka ilay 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 namany mpiara-manentana aminy eto ao isa-maraina ozy inona ny lalaovina ry Larissa oh la loveko oh la loveko oh la loveko oh la oh la Lalao loveko. volo iny. Milalao le volo fa mahafinaritra milalao volo. Le tenim-bahiny a. Ny fanontaniana apetrany a ohatrohatr'izay foana daholo. Lesany aza mamorona an'io zavatra hafa ankoatran'ny Hein? Zavatra hafa atao fa tsy hoe Ka tsy ny mola le izy fa resaka Tsy hoe misy mola, taona eh, tsy be ny mola, tsy lehibe fanambadiana de le fanambadiana misy zavatra be dia be le niresahako teo hoe hitarina le izy. Misy Hitarina nahazo amin'ny zavatra tombony. maro. Hein. Marina Asa ataontsika aloha hoe vitana ve? fa rehefa miteny hoe manambady isika de ilay heviny aty afovoantany io resahiny io. Ilay hoe maka vady olona anankiray mba hiara-hanorina tokantrano. Eo le manambady. Fa ialagna tsiny aminareo boka avaratra, indrindra indrindra avaratra atsinanan'i Madagasikara, Manao vady koa. fa manambady boka i raha tsy azo volagniny, tsy azo resahigna agnaty radio, izy ka fa miresaka manambady zegny. Ka ialana Fa ahoana tsiny tompoko? fa manambady aty amin'ny endriny aty afovoantany io resahantsika io. Zany hoe amin'ny fotoana manahoana zany ny lehilahy anankiray no Fa tokony ahoana moa zany hanambady? atao zalahy ny natira le izy nefa tsy atao amin'ny Ka tsy azo i tenenina. ireo boka tsy tsy ireo boka amin'ny faritra avaratra atsinagnana volagniko zegny le magnano hira izy fa amin'ny faritry hafa. Hitanao le araiky amin'ny faritry Tamatavy, avarabaratry Tamatavy, agny boka tsy mety mivady zegny tsy mety. Tsy azo atao ny mivady. Tegna Ino tsy raha azo tsy azo ataon-jareo any? koragnina, tsy azo tsy azo resahagna amin'ny radio. Anontaniana resaka Azo le fanontaniana, inona ny antony? Ya satria fa azonao Satria fa araiky araiky nagnano na- nagnano gestion izy ta Tamatavy. Araiky nandeha nody. Ke nagnino zokinao tsy niaraka nody taminao? Eh izy lany session. Izy fa niova soa, efa nivadiky soa. Ha zanako nivadiky soa zegny. Ya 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 ya. Tsy- Raha izy ka fa mbola zanako tsy ilaiko mivadiky soa. Sitrany izy mivady amboa. Fa Zay zay mahatonga ny Malahelo, eh? ambomanarina. Ya, zany hoe le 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 mivady io zany tena tsy azo tenenina mihitsy ao avaratra atsinanana ao. Noho izany le heviny aty zany io ka hoe raha manambady ianao, manambady koa mbola misy karazany telo am'zao. Isaky manao fanentanana mariazy ny tena de lasa misy va- misy karazany telo ny fanambadiana. Ny tena fanambadiana amin'ny malagasy dia mifanaraka ny fianakaviana roa tonta dia Dia manao manao ny dokam-barotra. vodiondry de rehefa avy eo misoratra Dokam-barotra. de avy eo mariazy dia dokam-barotra dia Zany ny bemraya Hafatra bemraya Zany ny bemraya Hafatra bemraya Ny hafatra te misy, misy sady maro Zava-misy marina fa tsy hoe anganongano Atomboka amin'ny tsotra nefa ilaina no maro Ny fanasana tanana isaky ny mahatsiaro Resaka rano, rano fisotro, rano voadio tsy mikiaka maloto Ô ry voretra manao ny tsy mety Mangera an-tanety nefa olo mavete Mbola koragna hafa fa tonena agnaty lay ah. Impiry volagniny ny tsy mety fay Raha sagnatria an'izany miakatra amin'ny maripana Magnatôgna malaky tobim-pahasalamagna Amizay anao ho salama Zany ny bemraya Hafatra bemraya Zany ny bemraya Hafatra bemraya Hafatra fanay ny fanabeazanezana Efa marobe zao ny fomba moderne Ny zaza tsy ampy taogno aza ampanambadiagna Sagnatria an'izany efa zaza tsy tiagna Na zaza riagna Hoan'ny pefoka sy kalapikina sakamo misafo faingana sakizitina raha tonga ny ora amoana azy tompom-pahasalamana de frera saze vao terakely zazakely tonga de minono amin'iny afaka enim-bolana sakafo maro loko de mila raha maso fa zaza mitombo CSP de Ratoko Zany ny bemraya Hafatra bemraya Zany ny bemraya Hafatra bemraya Maro ny aretina fa azon'ny ankizy ny tafa-pisafoana tazomoka aretin-kibo mila teknika sy fikafika tsy vitan'ny kaonty fa SRO. Misy tetikandro ny fanaovam-baksiny, maro ny hetsika miresaka amin'iny. Raha tiana ny zaza ho lasa olom-banona, tsy ampiharana herisetra fa arovana amin'ny rariny. Sendra potrak'izy tsy maintsy miarigny e. Andraisa an-tsekoly dia ampianarigny e. Omeo fahalalagna toroana milamigny e. Kôsy firaisana, renin'Andriamanitra e. Zany be miraya, hafatra be miraya. Zany be miraya, hafatra be miraya. Zany be miraya, hafatra be miraya. Zany be miraya. Tegano salame, tegano salame. Zany be miraya, Zegny zay, hafatra be miraya. Zany be miraya. hafatra be miraya. Tolorany Shell fanomezana isan-karazany ireo mpanjifa solika ao aminy. Ho an'ireo mpanjifa menaka kosa, omen'ny Shell arovava maimaimpoana sady tsy andoavam-bola ny fanaovana désinfection ny fiara. Tsy izay ihany fa mbola misy koa kafe Segafredo atolotra anao mandra-piandry ny vidange. Mandra-pihaona indray ary ao amin'ny Station Shell Anosibe, Station Shell Ambohitrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Ankadievo Bypass, Station Shell Andraharo, Station Shell Iavoloha. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandarana et compagnie. Ao ve ô! Tombola goavana miaraka amin'ny Aigle d'Or. Mila vola 1 tapitrisa ariary be izao sy 500 ariary ary bon d'achat maro be no loko ho fitsinjovana anao amin'izao fotoan-tsarotra izao. Ny 14 septambra hatramin'ny 31 oktobra ny fividiananao kiraro hoditra ny magasin Aigle d'Or anie dia efa azonao tapakila fandraisana anjara e. Mety ianao no tsara vitana voasarika ny 28 novambra sady mietsenao amin'ny fianakaviana koa e. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider, antoko ny fahombiazanao. Tsinjo fa mino ho fanohanana anao. Ho an'ireo mpiasa manana fifanarahana arak'asa amin'ny mpampiasa hatramin'ny volana desambra 2021 na hatramin'ny fotoana tsy voafetra ary niasa herintaona farafahakeliny tao amin'ny orinasa. Ahafahana mamantatra raha afaka misitraka ny tetikasa na tsia dia ny mpampiasa no manao fisoratana anarana ao amin'ny tranokalan'ny CNaPS na site internet www.cnaps.mg ary manaraka ireo toromarika an-tanan-tohatra ao anatin'ny tranonkala. Fantaro fa ny mpiasa misitraka ny fanampiana izay manao ny fifanarahana amin'ny CNaPS ihany no miantoka ny famerenana fa tsy ny mpampiasa. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharan-taroby 565 ho an'ireo Telma, ny 034 22 00 565 kosa ho an'ireo tambazotra hafa na manorata mivantana amin'ny adiresy mailaka cnaps@cnaps.mg. Tsinjo fa mena ho fanohanana anao. Pour éviter le coronavirus, simplifiez vos courses en achetant vos fruits, légumes et PPN en ligne avec Isa. Isar, c'est des fruits et légumes frais et de qualité, livrés directement chez vous ou sur votre lieu de travail. Découvrez tous nos produits sur notre page Facebook et composez vos paniers ou achetez nos produits en tout à partir de 15 000 ariary. Passez vos commandes au 034 56 192 30 034 98 580 67. Facebook Brothers Global Resources SARL. Commande avant 20h, livraison le lendemain. Isar, vos fruits et légumes frais en ligne. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. RTJ amin'ny valo maraina. Arovy ny tenanao a, dia arovy koa ny hafa. Ireto misy fepetra vitsivitsy ahafahana misoroka ny coronavirus. Voalohany indrindra, manasà tanana matetika amin'ny savony sy ny rano. Faharoa, tampeno amin'ny lanton-tsandry ny vava sy ny orona raha mikohaka na mievona. Atao fahazarana ny tsy mandrora na mandrehoka eny amin'ny tany. Atao fahazarana ihany koa ny tsy mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Raha mila torohevitra ara-pahasalamana na misy tranga mampiahiahy dia antsoy ny 910 na 910 amby. Seria, hum, leo be a. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ie, ny resaka fanambadiana moa no resahantsika eo fa afaka miresaka zavatra hafa tsika. Ah. Eto zao zao misy de Za- misy na- namana. Nanomana ihany aho mantsy Asa- lohahevitra teo hoe mikasika an'ilay fampisehoana izay ataon'ny mpanakanto indrindra fa Ah, ireny iny anaty mbola sakoroka ireny anontaniana anao iny rehefa avy eo e. fa resaho aloha ny fanambadiana. Ah, ah, ny Fa tsy dia resaka aritra hafa eto mihitsy aho. aloha zany mahafinaritra fotsiny hoe misy namana zany any ah, fantatrareo Christian, Christian LDV. Ah, Hankalaza ny tsingerin-taonany izy rahampitso ah, fa Iny koa zany henjana le tsy izany. voalaza hoe tsingerin-taona Eh, fahafiry. Fahefatra amby efapolo. Hay. Mbola zaza. Fa hankalaza izy a any amin'ny toerana anankiray izay a fa tena henjana izany. Henjana be. Tena dia mirary soa anao raha Christian a. Rahampitso io fotoana io a fa dia tena ankalazainy ny anazy io dia manasa mpanakanto maro izy a. Fantatrareo manasa- ve le hoe LDV? Fantatrao Christian, Christian Marcos ny fahafantarana LDV? azy taloha. Ny ny LDV zany le tsy manam-paharoa izany dikan'izany. L'homme de valeur. L'homme de valeur, tsy manam-paharoa zany. De mankalaza an'izany izy rahampitso. Mhm. Christian de mirary soa an'i Christian zany a. Fa inona Le nahatonga azy Big tratran'izany? manager koa ny fi big man. Ny anazy zany zao no tao anatin'ny saina. Mhm. Ela loatra le nihiboka, izy mpikarakara fety a, Mhm. izy mpitondra mpanakanto, managerana mpanakanto maromaro a, de tsy mety amin'le ao amin'le toe-panahiny le ohatran'ny le mpanao sport io ihany. Tsy Mhm. mety de efa te efa mangitakitaka izy. Mhm. De iny zany ny hitany hoe tia raha misy fotoana anankiray am'izay Tena anaovako an'le eto aloha anahy. de efa arosoko ny fialantsiny aloha raha Christian fa tena miala tsiny fa tsy ho afaka ny ho tonga any satria ao anatin'ny ora tena anaovana saman-draharaha mihitsy le izy a. Fa de miala tsiny indrindra. De eto koa le De mirary mampandre fety koa fa sambatra toko sahady. Mba tsy hitenenako an'le toerana hoe aiza satria misy fanasana le izy. Misy fanasana Mm. de ny akanjo anaovana any a de akanjo Fanasana. moa filazana azy correct cool. Mbola tsy naheno an'izany aloha. Ohatran'izao ataoko izao zany Na e. tena hoe, hein, Ohatran'izao zao- ataoko izao zany. zao- Zao mihitsy. Le izy ny tena hoe Zany semi correct correct cool. de izy hoe ah anka correct cool. Zany mba- Zany hoe mba tsy miditra eo ny sorte zany aloha e. Zay. Mm, Mba tsy manao scooby-doo kosa Ary miditra ta eo. short correct. Fa tsy voatery hanao kravaty koa nefa izany. Tsy hoe short correct le ma Short mivelirina amerikana ireny. Ah, Ny amerikana amerikana mpanao sadasada manatsoratra ohatr'izay foana izy. Amerikana nanao kravaty misy casquette voalohany indrindra de lasa nanao daholo ny olona rehetrarehetra. De complet Ka hita fa tsara izany. Costume misy Misy pa- tennis. misy pata- misy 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 tennis. Amerikana nanao an'ireny ary ry Boyz II Men nanao an'ireny le ka- short miaraka amin'ny kravaty ireny de voalohany. Fa rehefa izy moa ataon'ny amerikana zay de ohatran'ny hoe mety e satria amerikana. Zao i Donald Trump nanondrana indray tamin'ny omaly izy. Inona Hitanareo indray le no tiana atao? mirehatra zany ny any Californie. Efa ho herinandro maromaro zay mirehatra foana any mirehatra mirehatra mirehatra. De manazava ny scientifique zany io anie mirehatra io a, maina loatra le andro e. Tena tsisy orana, tsisy orana mihitsy koa noho ny changement climatique, ny fivaovan'ny toetrandro ary noho ny réchauffement climatique miha-mafana ny to- hozy izy Trump. Aza manahy nareo tsy maintsy hangatsiaka io indray andro any. Tsy maintsy hangatsiaka io indray andro any. Aza aza manahy ianareo fa tsy maintsy hangatsiaka io indray andro any hozy izy de oviana re ty vao mba hangatsiaka. Le ry le mampiomehy ohatr'izay mihitsy ny andreveko an'iny. Tena misy hoe tena président firenena anankiray matanjaka indrindra eto ambonin'ny tany. Ny fanadihadiana mahafaka an'le virus ny ny lave-main sy ny gel désinfectant. Tsy de maninona hono raha tsindromina amin'io ny olona. Ah, nga, ary ny ny ultraviolet hozy izy mamono ny ny herin'ny masoandro koa hozy izy mamono an'le virus e. De itadiavana hevitra hozy izy le ry hoe alaina le ultraviolet de atsindrona amin'ny olona. Fa azo atao anie zany eritreritra zany e, hoe ahoana fomba anangonana le ultraviolet. Fa le le ry raha mba De nisy nisotro gel tokoa. Ny ahy tena mba mba hoe raha niteny le ry hoe ô rankizy sy Iza ty nisotro gel? Nisy ramatoa nisotro gel nihaino an'izay kabarin'ny filoham-pirenena zareo zay. Tonga de nisotro izy. Raha mba niteny le Hay ry le hoe aza. hoe manaova short daholo a na ohatr'izany a de mandehana eny amin'ny masoandro de mbo nentiny akaiky Ary nareo ve nahita ultraviolet. nahita ny Das Christos Tokopos Tos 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 Hitanareo mivantana tamin'ny televiziona tamin'ny sabotsy. Zay sady nahita an'i Lery no nahita an'i Aldini. Di ny fampinaovana fampisehoana zany a, ampahatsiahivina ihany aloha alohan'ny hiresahantsika hiverenantsika amin'ny ino mola teo a, satria dia ny fanaovana fampisehoana dia misokatra eran'i Madagasikara izy io, azo atao fa saingy mila manaraka ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ka somary sarotsarotra ilay izy, ekena fa tena somary sarotsarotra tokoa. Ahoana moa ny hijerenao fampisehoana hanao tampom-bava ianao? Ahoana moa no hijerenao fampisehoana mielanelana iray metatra ianareo? Ahoana moa no hanaovana fa hijerena fampisehoana tsy maintsy hisy fanasan-tanana eo alohan'ny hidiranao amin'ilay toerana na ankalamanjana io a na anaty trano. Na bandy manjana io na Tsy ankalamanjana. maintsy misy foana ny fanarahana ny fepetra rehetra rehetra. Noho izany io fepetra io a dia amin'ilay hoe sitrany ahay, hoe aleo mba atao le izy Ataovy ihany ka. sitrany ahay. Fa tsy hoe akory hoe rehefa hibanaka io dia aleo hibanaka any rangaha! Fa io mantsy an, ny fanapahan-kevitra ohatran'io an, dia mety hiteraka tsiny omena rehefa ao aoriana ao. Satria tena nisy tokoa ny fanapahan-kevitra noraisina tany aloha tany tamin'ny taxi-brousse hoe mandritra ny 3 andro dia sokafantsika aloha an! Hatreo aloha. Oh, hay nibanaka ilay izy an! Hatreo aloha. Dia tsiny no nomena. Hatreo aloha. Ny resadresaka nataon'i Francis tamin'ny televiziona tamin'ny Nisy foana ka! Sabotsy Nisy, nisy foana! Farany ka, farany. Sabotsy salady. Omaly ny farany ka. Raha ny farany dia omaly Hay hariva. ilay tamin'ilay latsy satria niresahana omaly ilay izy a, dia somary ohatran'ny niteraka Iny le saika ho teneniko hoe mba tokony mba somary tenenin'ny ze cameraman sy le journaliste mba amboary le palitao fa mivilana be le palitao amizay tena tsy efa mijery télé fotsiny mivilana anie ty palitao ty Tsy mahay le mihitsy cravate tsy zareo ka. mivilana Tsisy raharahiany ze palitaonao any satria samy manana ny asany io. Ka ry zareo zany tonga dia niteny hoe ohatran'ny hoe ho ajanona indray ny famorian'olona amin'ny alalan'ny lanonana. Za hoa tsy nahaino an'i Francis fa za nanao boule hoa. Ka le zavatra nitranga zany tamin'iny faran'ny herinandro izay nisian'ny lanonana alina iny, satria alina moa mirava amin'ny 10 eo eo ilay izy, de tena tsy nisy intsony ny fifanajana teo amin'le resaka hoe. Ny fanajana, ny fanajana. Fifanajana. Ny fanajana, Ny tsisy fana- mihitsy ny fanajana an'ireo fepetra. Fa Tsy dia tena misy. sakoroka tanteraka mihitsy. Sakoroka tanteraka Ka raha ary- zavatra ohatran'ireny, enga anie, enga anie mba tsy hisy ny fifampitana aretina ao anatiny. Enga anie tsy hisy. Fa raha Satria sanatria ilay izy a- misy izay a, dia efa azo lazaina fa ao ny foibeny indray. Ka enga anie mba tsy hisy izay, ka mba hiarovana amin'izay a, dia aleo mba hajaintsika foana. foana ilay elanelana, ilay fepetra rehetra rehetra ireny e, mba hajaina foana zany ireny fepetra ireny satria sao dia sanatriavina eo no miainga indray ilay Virus. tam- tamberina, le- Tamberim-birisy. tapodiny, tapodiny. Mahakamo an'ahy le olona Tapodim-birisy. niteny hoe onja faharoa, nisy niteny an'izay. Olona Izy adala iny. iny. Mpiteny amin'ny radio iny olona iny. Hay hoe tsy olona adala zany. Mpiteny amin'ny radio zay Hay olona zay. radio Onja olona. faharoa. Iverena. Ary Tsy ohatra onja raha tsy diso aho, fiantanana. manam-pahaizana mora momba ny fahasalamana eto amintsika zay olona zay. Ah, azafady, hay olona hendry indray zay. Ah, ma- ny tena atahorana mantsy dia ilay onja faharoa. Dia o- le- de te- dika teny malalaka be an'ilay deuxième vague. deuxième vague. Le tapody le izy angamba, ny kokoa kosa ny mety malaza azy. Misy Ny teny malagasy tampodiny- milaza azy ka. Ny tapodin'le aretina io a. Tapotsiny le ndray ah, tapody. Teny frantsay Ah, zany. Diso an'ilay izy fa teny frantsay na Teny dika frantsay zany. malalaka be fotsiny. Ny tapody zao mahalaza azy io, ny tam- ny tamin'ny io avy any. Ary raha tsy hainao zany dia atao hoe fiverenan'ilay izy. Ny fiverenana zany manko ohatran'ny Ny refrain. zany tonga dia verenana aty an-tsianaka ny fiteniko azy. Ohatran'ny refrain manko ilay izy raha vao fiverenana. Fa ny Onja tapodiny zany. ilay izy zany e. Avy eo Mety onja- foana e, zay andikana azy zany fa le onja faharoa ohatran'ny hafahafa zany. Onja zany légal na vague. Ay. De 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 fa onja faharoa de zay mivaky. Ohatrany hoe le pile. Vaky ty njy. Ohatrany hoe pile ihany hoe. Pile zao katroka izy izy izy. Katroka ny pile. Ka ohatr'izay le izy e, ny tiako tenenina zany de hoe fandraisana fanapahan-kevitra ohatra ny fandraisana fanapahan-kevitra ohatran'ireny de tena fanapahan-kevitra a- azo lazaina fa fitsinjovana ny rehetra mihitsy ary fitsinjovana ny ho avy Ka raha satria tatsy raha sanatria amin'ny- misy le izy De tatsy amin'ny Big MJ zao a fa sakoroka ary ny hatsembohana mipitipitika ery. Eny ho Aty aka zay ambavako aty mihitsy mihitsy ny ratsan-tanan'le ny vehivavy iray. fanambarana izay nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny kabarin'ny filoham-pirenena mantsy de hoe ajanona aloha ny ka- ny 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 boîte de nuit. Ny boîte de nuit izy satria le olona mandihy tsy voafetra mihitsy ao amin'ny fandihizana anie tsy voafetra. Noho izany le mandihy mihitsy ange zany no ajanona e. Ka ny cabaret zany, ny cabaret zany tokony tsisy mandihy. Ka Raha re tokony izy raha hisy- kanefa ny cabaret-na Big cabaret MJ a. tsika am'izao a lasa mandihy daholo. Cabaret dancing. Aiza no hisy cabaret tsy handihy am'izao fa cabaret am'izao Oay mandihy raha daholo. cabaret nary Jeremana Fa tany raha- mipetraka tsara ko. Misy mitsangana ihany olona rehefa mahazo Olona azy zay reraka izy. iny. Rehefa mandeha am'izay ma ma Matson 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 de misy mitsangana mihitsy ry zalahy. Mama liso a Jerosalema. Mandeha daholo ny rehetra rehetra. Mampalahelo reo. Jerosalema. Mampalahelo reo satria raha hijery dia rotsaka tao ambony arabe tena Nakatona tsy- tao ambony arabe a. Tsisy hevitra mihitsy fa tsy maintsy mitsinjaka le izy. Rehefa tonga ny mpitandro filaminana dia nakatona ny tao ambony Nakatona le arabe izy. satria nisy Ary izay sakoroka izay. misy Ary dia toy izany ihany koa ny teny Ambohipo tao amin'ny Jaosy Peba nakatona ihany koa. Ah. Fa izany rehetra rehetra izany moa aloha dia tsy hoe atao hoe andrangarangana fepetra fa mba ho fampitandremana tsisy fanasaziana akory le izy tsisy olona nogadraina akory na olona Fanadina nomena fotsiny. lamoty fa nakatona fotsiny le izy. Tonga ny mpitandro filaminana dia niteny an'izay hoe mba aoka mba hajaintsika le izy a ka noho izao ary le olona mihitsy koa ange no miteny Sarotra hoe, avao, oh, oh, Francis. oh, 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 Sarotra oh, le olona. avao le raha sarotsy. Ka i- Inona i- le ka io tsy o- maintsy le ho saf- olona? Ah, Azo hoe tohizo le tapahana. ambiance ko. Ah. Tohizo le ambiance. Le olona mihitsy, le artiste efa niteny, ah, tena ajanona raha- Le artiste ange tsy omena tsiny e. Le artiste tsy miteny hoe mandihy izy ianareo e. Fa izy mihira eo, misy eo de mitsangana. Ahoana ny fomba hijerena an'izany tena eh, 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 Taitra izaho nivoaka natraiky aminao. Ianao tsy hitsangana amin'izany. Gaga zaho nijeriko very aminao. Mitsangana Ino ianao. loatra aby maginao io bebe. Mizezika. Ambaraza fa tsy kirinao io bebe. Etraka, Anao etraka. niany e, tsy maintsy ahoana tsy hitsangananao Mitsangana zany? zareo ka. Fatory aho rangahy ty tsy hitsangana, fatory aho. Fa Tsisy raha zany hevitra ka. mitsangana. Fa zao le izy a. Lena coco fotsiny ianao ve tsy hitsangana izy ianao e? Zao le izy. Le mec a namako. Ah, Za manaiky an'iny. Fa Fa izy mitondra anah koa makany amin'ny ratsy. président. Ity Baronne. izy ty baronne namako Namako koa io. Fa vita amin'ny baronne miantso ahy amin'ny 11 ora honorant andao hivoaka. Iza miantso anao Misotro zany ka. ozy izy Voaka- voaka ho aiza? le Misotro. any. Fanambadiana. Ka eo amin'ny resaka fanambadiana zany le ity moa zany zao mbola vao Tsy ny mola, tsy ny mola. Tsy ny mola Tsy ny izy mola teo e. tena Za zany, vendrana. ah, Mahafinaritra anahy ty ba i Godard manao an'izany. Tsy ny mola, ah, tsy ny mola zao. tsy- Inona moa le tsy ny mola teo? Le tsy ny molantsika teo zany de leo le fanambadiana ty Ah, le ry le mitevitevy ho an'ny tanora. faritra ry Ary zay mahatonga le resaka nataontsika teto foana hoe itsika tsy mba manana mpanoro ankoatran'ny mopera sy mo pastera ary ireo fikambanana vitsivitsy. Tsy de misy fikambanana be loatra eto amintsika ka hoe mpanoro ny tanora alohan'ny fanambadiana Misy fa ka. de vitany misy fa tsy maro ary tsy malaza. Any amin'ny fampianarana katolika zao misy Eva a, fa tena ampianarana dieny mialoha mihitsy amin'ny fiainana Mm. ny zaza kely a. Ny zaza. Tsy hoe tonga de miroso amin'ny fanambadiana akory le fampianarana fa miova tsikelikely arakaraky ny kilasy Ary ny any fianarana. amin'ny fampianarana protestant ve misy? Mino fa misy ka. Satria amin'ireny sekolim-pinoana ireny a, tsy maintsy mampianapianatra an'izay foana Ny manentana sekoly ny tsy miankina amin'ny finoana koa misy. Ny sekoly tsy miankina amin'ny finoana angamba mino aho fa mitovy amin'ny fampianarana fitaizana ho isam-bahoaka izay ampanaovan'ny fanjakana ihany ao anatin'ny programme-pampianarana. Isika teto niresaka an'le hoe Éducation civique et citoyenne. Tapaka moa zay resaka zay tamin'izay fotoana izay fa hoe anambady anao fety lehibe mandany vola be de mitrosa be a de mivarotra bisikileta avy eo. Inona ny anao e? Itrela, itrela, itrela. Inona ianao? Itrela, inona? Ha? Ah, mbo te hiditra fotsiny. Hay. Hametraka fanontaniana. Tsisy sary e? Tsisy a. Misy ka. Sa za no lasa tsisy. Tsisy inona? Tonga aty aminay ny stream. Tsisy sary ka. Tsisy sary. Aiza le ty? Ah, tsisy e. Ay. Zay aloha mahita anay a. Tsy hafa mipaozy tsy naty tena za miboridana zao tsy tena tanja le. Fa somary mangatsiaka. Le resaka le le fampisehoana aloha enga anie mba tsy hifangaro kosa aloha e. Satria misy fotoana mba mahavoa ihany, misy fotoana mahafaty antoka ihany ny fanaovana safobemasina. Fa raha ny ohatra hoe ny ho ataonay amin'ny asabotsy zao eny Amboaroy a, tena mahazo tonga ny olona te hijery hoe milamina be, manao kasibosy tsara. Fa raha za lesa manao mipetraka fety de tsara. asiana filet eo ambonin'le izy, asiana Eh, filet asiana de tsisy filet. mahazo mitsangana fa vao mitsangana de tratran'ny filet de midina. Eh, anka zao ka, Hazavaiko kely fotsiny ilay izy hoe ao anatin'ny fepetra raisina aorianan'ny zavatra nanapahan-kevitra ohatran'izao izany dia tena tsy mitovy mihitsy satria raha resaka hoe cabaret, cabaret kosa aloha tsisy hoe tsy maintsy mandihy izany ka, misy cabaret milamina tsara. Raha ohatra izao ny ataonay ny omaly amin'ny asabotsy sady manao pub ihany io amin'ny sabotsy, mbola tsy amenay mihitsy ny plan sao dia feno loatra. Satria ny olana le amizao, 30 de guichet fermé ko. 30 de guichet fermé de faly ery guichet fermé nefa 30 kay le misy. De misy ny zavatra ohatran'ny hoe atao eny am plaza zao an, raisina tsara mihitsy ny fepetra de amizay mba hita hoe kosa hoe mba samihafa ihany aloha e de maka maka taratra amin'izay mitandrina tsara, izay Zany tsy ianao? mitandrina ohatra na ohatr'izany dia nahoaka aloha fa tsy mbola zay nenah. Ah dia zay e, zay fotsiny ka. Zay no tiako resahana eo satria ny olana kely amin'ilay manapaka zakarandahy teny Anosy manko a, ny latsahan'ny sampany ilay ramatoa mpivarotra dia notapahana daholo ny sampana zakarandahy. Ratsy Dikan'izay kosa izay kisarisary ka. ataoko izay a, tsy atao safobemasina rehefa avy eo ka sao lahy Manahy aho, araka ilay tenin'i Bekoto teo hoe efa iarahana mahalala fa tsisy ny contrat, ka hoe ho ajanona daholo indray ohatra amin'izay lafiny izay raha aseho ny sary hidy hatramin'ny tsena. Ok an, sûr an. Velon-tegna? Velon-tena, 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 tsisy an'izany ao. Tsy- Rehefa nataontsika ilay Ah, resaka teto tadiavo tamin'izay zany, hoe tadiavo ao anatin'ny YouTube fa tsisy an'izany manambady ao. ilay tanora de manao fety be ireo ray aman-dreny, Mandany vola mandany betsaka. vola be ry zareo a, noho ny zava-misy tsy fantatritsika daholo izay antony mahatonga an'izay a. Noho ny henatra, io ilay fiarahamonina Mi- teneniko Zay teo e. tenin'i Lirika voalohany zay de anisan'ny ratsy Henatra. indrindra, noho ny henatra amin'ny mpiara-belona sy ny namana zay. Satria ilay ankizy mbola tsy misy n'inona akory. Mbola mbola tsy afaka manoatra amin'ny fiainana Tsy loatra maintsy atao le le tanora tsy fanambadiana. Tsarovy hoa le vola le anamoanina amin'iny. Sarotra be le izy. Zareo. Ohatran'le De bandy namanay manambady zay. taloha. Za elesany efa nanao animation de mariage de 20 taona le bandy. Tsy question anao ary nanao an'iny le manankarena be ny ray De- aman-dreny. de de le zaza 18 taona le vavy. Tsy tena ohatran'io izy zako hoe resaka Fa- fa- fa zahay resaka efa- hanina Ray fotsiny le izy. ray aman-dreny manankarena be ny vehivavy be mitondra kitra. Fa zay efa nanao animation Efa manao anniversaire baolina an'ankizy 8 taona. Fa io artiste 44 no tao a. Fa zany sakafo zany tsy lany mihitsy. Inona tena anton'ity? Hay le izy fandiovam-bola kay. Fa tsy ho teneniko hoe iza le olona. Oh, kaletsy. Tena marina ma. Fa le ankizy atao anniversaire amin'io tsy hita hoe Ah, velon-tena. Velon-tena le Tsy ny olona. lohatenin'le hira re- Ka zay. tsy ny molan'le izy zany de le Ah, hoe diso aloha loatra le fanambadiana e. Afaka herintaona le olona Ka mifanena rehefa- aminay de rehefa hoe resahanao le- misaraka ange izy mivady ireny De e. rehefa resahanao le ray Ireny ve aman-dreny hoana tsy de reo raha. misaraka. Ahoana no tsy Rehefa hisaraka resahana satria mbola le- zaza loatra e, tsy ampy ty Mbola ankizy Mbola loatra tsy e. matotra tsara ka. Mbola ankizy Fa loatra e. misy ny resahana zany Ny rehefa avy eo fiainana ange tsy mitovy amin'ny Fa taloha intsony. maninona no atao an'izao? De mampaninona ihany fa miantso ndray zareo hoe hanao animation ndray amin'ity e. Ah, faly be tsika. De raisina foana ka. Le- le izy Tsika rehefa misaraka mampalahelo tsisy amin'ilay animation. fotsiny, a. Teneno zany le ray Ah, aman-dreny. ka. Fa Rehefa maninona avela no nambady izy. terena ry zareo hivady? Fa maninona izy niterena hivady? Sarotra Oh, be io ka. toerana io. Ah, ka le vavan'ny mpiara-monina le zanakay ve teraka tsy manambady fa le lehilahy miresaka aminao de tena miteny mihitsy hoe forcena izy. Forcena tenenina amena daholo ty lalàna Fa rehetra rehetra hoe Fa eo kajaina tsy ialahy azo. sy Misy makatso, tantara tsy kely anankiray makary. zao Fa eo maro- mihitsy le fanontaniana mbola napetrako hoe fa tamin'ny 20 taona lasa tany hoe ny Oui. lehilahy de ohatran'ny hoe possible manolana vehivavy. Fa ny vehivavy ve mba possible manolana Ohatra? lehilahy? Ao lany ary Olana izy ty. ka. Ao lany ary ty. Ao lany. Possible ka. Ah, tsy any amin'ilay mitsangana sy mipetraka ilay izy fa teren'ilay Lehilahy vehivavy vao ilay masony lehilahy. fotsiny de efa en forme azy e. Masony fotsiny. Donc zany. De tsy aolana Teren'ilay zany. vehivavy De ilay touché. lehilahy forceny. De tsy aolana zany. Ah. Zao zao zavatra misy. De tsy aolana raha vao zany no izy. Afa-tsy hoe Miakatra tena- any hatrany amin'ny fitsarana mihitsy ny raharaha amin'izany. Misy ramatoa be mihitsy ty. Ah, Ah, sy teren'ilay avy anarana vehivavy. miverina. Teren'ilay vehivavy ilay lehilahy. Ary ireo mbola tanora mbola zazakely a, torian'ilay ray aman-drenin'ilay vehivavy mihitsy le ray aman-drenin'ilay zazalahy. Le zazalahy le zazalahy mipetraka tsara ao an-trano, le vehivavy tsy hita. Tsy hita le zazavavy. Manao amin'ny teny vazaha hoe figy. Matsiro iny e? Manao figue le Mitovitovy amin'ny raisin ihany. Le vehivavy kely a, tongavan'ny ray aman-dreniny ao an-tranon'ilay zazalahy ilay tovolahy, io ry zareo manao jeu a, le vehivavy tsy hita fa ny zareo zany hoe io tovolahy io a dia manafina an'ilay zanany vavy ary toriany tondrany polisy ao, hoe asetriny ao, fa le vehivavy koa manao ny ataony koa ilay vehivavy fa tsy le lehilahy ihany no atao hoe tratran'ny attaque amin'ity hoe manolana, fa ny vehivavy koa mandeha manolana. Za, ny olona manodidina anah zany an, sy izaho. Tsy azoko le izy. Dia mitaiza zazavavy. Tsy azon'i Francis le izy fa ny tiako tenenina amin'le izy zany tsotra Hoe misy fotsiny vehivavy zao hoe manolana ny zany. vehivavy koa zany tena manao ny ataony koa e. Ka Fa tsy tsy ny manolana lehilahy ihany ndraiky zany lehilahy le mandeha manolana mihitsy izy ka. Attaquer-ny mihitsy le bandy io ary rehefa tsy mety io bandy io de lasa izy mitady Ny fivoriana bandy hafa indray Fa rehefa tsy zay mety an'i io. Honora zay no tena zava-pitranga, efa bevoka any ananona any izy. Nga any ananona any maha bevoka? Ah, ah, hein, hein, maha bevoka any. Eto ihany no maha bevoka fa De any rehefa ananona avy eo, any ve? rehefa avy eo an, Any Colombie, tsy misy hitany lalàna. an, zay ho fe ho fatorana, ho sarangotana. De jerijerena ihany koa hoe ty metimety mahavita ahy ty, de ataony an, zay hanao firaisana voalohany, faharoa, fahatelo, fahefatra amin'io, fahadimy, fahenina, de fivondronam-pokontany. Aha, de eo amin'izay izy, de rehefa avy eo amin'izay hoe ianao le izy. Fa reny rehefa tena hadihadiana sy rehefa tena hoe miditra lalindalina kokoa de fantatra hoe tsy izy le izy. Ankitrio a, ankitrio efa misy ADN. Efa misy ADN. Sa fantako re zay ray zanako baba fa i mianakavy nitraoka tao aby. I mianakavy? Zay mihitsy le izy ka. Sa fantako zay ray Efa zanako azo baba atao fa i amin'izay hoe mianakavy tazomy ara nitraoka dia aleo tao aby. hifankahita. Efa hita eo Any Colombie misy lalàna toy izao tamin'ny 1870. 70 lalàna efa ela be izy io angatahan-jareo fanafoanana azy. Io lalàna io dia manambara manao hoe ny vehivavy anankiray avy nisara-panambadiana dia tsy mahazo manambady, tsy mahazo misora-panambadiana indray, tsy mahazo manambady ara-pomba ara-panjakana aorianan'ny raha tsy afaka sivy volana taorianan'ny nisarahany. Na eto ary atao misy an'izany e. Ya. Fa fa nangatahan-jareo ho foanana io lalàna io satria Sivy volana mba Ah. hita hoe sao dia mbola miteraka. Ah, ka sao dia le ray le nisaraka taminy teo no Ianao mbola No nahabevoka azy. mahabevoka azy. Ohatra misy an'izany an. Misy olona miteny ato hoe ny firenena andalam-pandrosoana hozy izy no manambady aloha be. Ah. Ny firenena mandroso izany manodidina ny 35 taona hatramin'ny 40 taona eo. Sira amin'izany ve izy? Zay aloha. Ah, zay aloha fotsiny no tenenina. Hoe- hoe ahoana fa tsy nino azafady? Ah, fa, fa misy nge zao misy fandaharana anankiray amin'ny televiziona zay 17 taona de efa reny e. Ah, ino io? Allez! Ah, Reality seize TV ans, sa maman. Viva sa Seize ans, RTA? télé vazaha, Seize ans, télé vahiny io ka. Ngay ve mahita an'izao? Ah. Mbola De- manala eo zany de efa baka ahitana be sady. ry zareo amin'io le manao brevet. Ataoko fa Fa izy efa reny. Efa reny efa manan-janaka izy zareo. Izy miverina mianatra. Miverina mianatra de voatery hoe eo koa ny voatery ny Misy an'izany ao fandaharana ao ka. Dia mivady. Teneniko hoe sûr ve Ka izy? sa ilaina fandaharana zao fa de misy an'izao amle eto Madagasikara eto de misy an'izany eto. De misy de miteraka izy 17 taona de tsy afaka baka de ho ampitaizain'ny mamany aloha ny zaza de lasa izy mianatra indray de feno 18 taona izy de afaka baka indray de mianatra izy de mianatra agny Ankatso izy de ny zaza mitombo eo ihany de Miteraka ah, rehefa indray. lehibe izy de alainy amizay le zaza de manambady lehilahy hafa izy miteraka fagnindroany fagnitelony de miaigna soa tsara tsa misy problème de vita ny chocolat. Sûr mihitsy. Fa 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 na nefa jeriko ilay izy efa ao anatin'ilay vanim-potoana amin'izao fotoana izao mihitsy no antony mahatonga an'io le tenenin'i Larissa teo io. Efa Fa tsy hoe hatramin'izay io. tsy hoe voahaingana loatra fa le amin'izao efa be dia be ny ankizy efa velatra ny sainy be dia be ny zavatra hitany. Ny internet manao ny ataony, ny télé manao ny ataony dia izay ireny zavatra hitany ireny no andramany dia ireny no vokatra. Fa efa ela ihany aloha no nisy io zavatra rehetrarehetra izay misy amin'izao io, io fahotana sy hadalana rehetrarehetra io, na ny zavatra tsara izay nisy amin'izao ihany koa, ka iainan'ny olombelona, efa nisy taloha daholo io. Efa nisy taloha ary Ny le mec olona manambady le aloha mec fotoana dia namako. misy. Eh. Namako koa io. Namako. Namantsika Fa i- rehetrarehetra io. eny e. Fa i Fa Barona. i le mec président. Fa izy raha manontany aty amiko hoe ahoana moa ry monsieur Honorant fa ianao efa manana taranaka. Ah, izy manao monsieur an'lah mihitsy. Eh, manao izy rehefa misy fa rehefa izy zay misy fahavoazany ihany a, ataony monsieur Honorant. Fa izy rehefa Misy hitany zavatra tsy- tadiaviny Eh, amin'iny. De amin'iny te- rehefa miteny fotsiny izy ahoana raha Honorant. Zay zavatra hafa raha miteny hoe ahoana monsieur Honorant. Ahoana ny atao fa za zany de efa hiditra amin'ny tokantrano. Ka inona ny atao voalohany? De hoy zako inona moa ny ataonao voalohany? Tongotra matsofoka aloha, tongotra Ah, droite. mandeha, ah, tsy zay no tiany tantanina, tsy za zany le retsy a. Tongotra ankavanana no atsofoka aloha F'elah amin'ny efa niseho tokantrano. tamin'ny ray aman-drenin'ireo vehivavy io. Amin'ireo vehivavy io? Fa io manko ny efa inefatra niseho zay io. Oh, ty sao dia mba hampiady mivady elah ty. Ah, miseho hoe za Ka miseho daholo zany ka miseho daholo aty zany e Miseho miseho milay. ange tsy- ny miseho a tsy zavatra ara-dalàna tsy zavatra manara-penitra akory ny miseho fa rehefa Ah. mandeha makany an-tranotrano fa- Efa inefatra izy zao miseho. Ah, le mahatonga an-dRabaofy manontany hoe fa iza ndray ty zao Ary izy rehefa manao an'le palitao Oh, le mangamanga ty, misy zay. manotsana le ty ato. Franchement, Andeha hiseho manotsana izy zay. fotsiny. Hoe anao moa le Michael nefa i Ka tsy ny mola zany a. Avy eo- Be le mpanao an'iny Ah. le reny be le mpanao an'iny fa iza ndray io zao afa-baraka mihitsy fianakaviana le ry fa mitondra tsipa hafa de le le zanaka lahy mbola manontany le- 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 mbola manontany hoe fa nankaiza taty lalao Ho tantaraiko anareo ny ny antso. Ah, de le sipa amizay fa izy zany Ho tantaraiko anareo ny ny antso. I antso a dia Cousin ankizy kely iray le sahan'lahy zany. Izy a dia fille d'honneur. Ary ao anatin'le Ankizy vavy io? Hein, ao anatin'ny tomobile an'io mariage io mihitsy izy miteny hoe, ary niveriko fa i Lalao ange no no vadin'ny ty tantely ty e. Nefa le izy mivady zany eo i. Ary niveriko fa Lalao vadin'ity tantely ty, ay ty vehivavy avy taona io, firy taona io, firy taona io antso io? Zazakely Ohatra vao dimy taona io sa enina taona. Tonga de ataony tsotra fotsiny zao hoe ary tsy Be Lalao be io foana hoa vadin'ity manondraka tantely ty. Hein. reny be foana ny manondraka Eny efa bebe aloha zany tena anisan'ny manondrana an'io a. Fa ny bebe koa misy Le misy ohatra le le bebe anay miteny zao tsara tena fotsiny zao le mampirisika. le miteny hoe e za efa miteny fa tsy ovay a le anankiray iny zao ahay mba midika ny lahy Eo masony le anankiray izy Manimba miteny iny, an'iny. eo masony Fa le sarotra be ka. Satrin'ny renibe ary ange sy ny dadabe hanambady ny zafikeliny rehefa hitany hoe fa lehibe le zaza e. Fa Kanefa ny le ray aman-dreny koa mahita an'le hoe aa oka aloha fa mbola tena tanora loatra reto a. Mbola tsy tsy havelon-teny reto zaza reto. Sarotra ihany a. Veloma loatra. Toloran'ny Shell fanomezana isan-karazany ireo mpanjifa solika ao aminy. Ho an'ireo mpanjifa menaka kosa, omen'ny Shell arovava maimaim-poana sady tsy andoavam-bola ny fanaovana désinfection ny fiara. Tsy izay ihany fa mbola misy koa kafe Segafredo atolotra anao mandra-piandry ny vidange. Mandra-pihaona indray ary ao amin'ny Station Shell Anosibe, Station Shell Ambohitrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Ankadievo Bypass, Station Shell Andraharo, Station Shell Iavoloha. Fantatrao ve fa alikaola mihoatry ny 60 degré ihany no mahafaty ny virus? Ny désinfectant multisurface nickel dia manome tokim-piarovana anao satria misy alikaola 70 degré. Afaka ampiasaina amin'ny arofanina, ny hidim-baravarana, ny akanjo sy izay rehetra mety hipetahan'ny otrikaretina. Hitanao eny amin'ny grande surface sy ireo grossiste mahazatra anao. Nickel, mpanjaka ny fahadiovana. Fety be! Fety be miaraka amin'ny Tecno! Ny fahasivy ny volana septambra hatramin'ny fahasivy ny volana oktobra izao, mividiana Tecno toy ny Spark 5 série, Camon 15 série, sy ny sisa eny amin'ny Tecno manerana an'i Madagasikara ary mahazoa fihenam-bidy amin'ny finday rehetra jifainao. Rehefa mividy finday ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny tombola izay mety azahoanao ordinateur portable, TV écran plat 43 pouces, bouloir dimy. Tadidio ary fa rehefa mividy finday Tecno iray monja ianao dia sady mahazo fihenam-bidy no mahazo fanomezana eo no ho eo ary mbola mandray anjara amin'ny tombola izay azahoanao loka maro be. Zay izany fa eny amin'ny botika Tecno akaiky anao ny fotoana e! Tecno, expect more! Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Ao ve ô! Tombola goavana miaraka amin'ny Aigle d'Or. Lela vola iray tapitrisa ariary be izao sy 500 ariary ary bon d'achat maro be no loka ho fitsinjovana anao amin'izao fotoan-tsarotra izao. Ny 14 septambra hatramin'ny 31 oktobra ny fividiananao kiraro hoditra eny magasin Aigle d'Or anie dia efa azonao tapakila fandraisana anjara e! Mety ianao no tsara vintana voasarika ny 28 novambra sady miantsena ho an'ny fianakaviana koa e! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Avec vous tous les jours, les stylos Schneider accompagnent vos succès. Pour éviter le coronavirus, simplifiez vos courses en achetant vos fruits, légumes et PPN en ligne avec Isar. Isar, c'est des fruits et légumes frais et de qualité, livrés directement chez vous ou sur votre lieu de travail. Découvrez tous nos produits sur notre page Facebook et composez vos paniers ou achetez nos produits en tout à partir de 15 000 ariary. Passez vos commandes au 034 56 192 30 034 98 580 67. Facebook Brothers Global Resources SARL. Commande avant 20h, livraison le lendemain. Isar, vos fruits et légumes frais en ligne. Rivotra! Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Ity le le hiran'i Njakatiana ho an'le bandy le efa tokony ao anatin'ny fotoana tokony hanambadiana kosa tena mbola tsy manambady. Milay ity hiran'i Njakatiana ity, vetso célibataire. Vitsivitsy nandeha tovolahy araiky izay nandalo tanànanay. Faly izy hely lanjainy engakaiza izy izay. Magnano dia meka arahina hazakazaka. Natsafako nanontaniako namaly izy mirana. Tsy afa-kijanona satria olo lavitra ny dia ka miala tsiny hoe azafady zalahy fa tsy afaka miala Mialy mikitroka ty teziko zaho maika Tsy anareo tsy nampandroso zaho te ho tonga F'efa mandingana aizay malalako Miala tsiny zalahy fa mbola lavitra ny andianana Tsofo rano mbô tsy ho azo tsampona eny an-dalana. Tsy fombako koa ny mandenga fotoana. F'efa mandingana aizay malalako. Nitohizany nilahany nidify izy dia tsy hita. Izaho kosa lasa saina mieritreritra. Izay nitokoatra ny fitiavana tsy mahalavita. Izay fa ao dia tena tia tsy mahatana tegna. Oviana vao mbô hisy karanjegny amina Zaho efa zatra tokana Zaho zegny lany fanahy Oviana vao mbô ho avy ny anjarako ambiavy Izaho tokana mila namana mba ho. Tiana Hatramin'izay zalahy ny foko mbola mandre Mananambady aby ry zoky sy ry zandry Zaho raiky tavela mipetraka amoron-dalana Mandigny am-pahotany hamoha ny fitiavana Ka tsy ny molany avy niresaka moa fa de le hoe manambady tanora manambady antitrantitra taraiky be lasa aloha tsy hita ihany ze marina fa ny ray aman-dreny mahalala. Fa ny fitiavana lehibe Fa ny fitiavana lehibe indrindra ka eo koa manko zany le araka Tsy le afa-tsy izay voalazantsika anie. teo hoe efa misy kosa ny sekoly miresaka Mahatonga fa ny anjaran'ny ray aman-dreny koa ankehitriny amin'izao fotoana efa iainantsika izao kosa angamba aloha efa mba afaka miresaka tsara an'izany ray aman-dreny. Taloha manko izay zavatra ohatran'ny fady izany sa ahoana, tsy miresadresaka momba an'izany mihitsy an ny ray aman-dreny taloha, izany hoe firaisan'ny lahy sy ny vavy sy ny sy ny fanambadiana izany fa dia manambadimbady fotsiny ihany le zanany iny an dia Ihany vao mianatra. Aha, tena lazaiko anao fa be dia be mihitsy ny tanora izay mirotsaka makany fotsiny satria hoe tonga ny fotoana mahalehibe azy dia mitsiry ao anatiny ilay fitsiriritana an'ilay hoe ry vehivavy ity za ty lehilahy, ry lehilahy za ty vehivavy a, fa tsy dia niresaka an'izany ny ray aman-dreny taloha fa raha manontanintany an'izany ary hono ny tanora taloha dia voabetroka. Toa ohatran'ny voabetroka an! Satria tsy Hita sady mamaky amin'izany manambady anambady. Tsy tsy resahana mihitsy ilay izy. Taloha ary vao hoe ny vehivavy fotsiny voakasikasikin'ny lehilahy dia bevohoka. Ka Azo manaiky an'izany nareo a? Be dia be nefa ireo. Ah, vao jerijerena lehilahy fotsiny amin'ny maso. Vao miasa fotsiny ny tanana io mikitikita amin'ny sandry sy ny sisa. Bevohoka Noho zay. ilay resaka ataon'ny ray aman-dreny koa dia tonga tamin'ilay hiran'i Njakatiana teo koa. Fa tsy manambady, lasa Kay, tsy tsara be nanambady ty. mihitsy. Lasa tsy nanambady mihitsy indray ilay vehivavy anankiray a, dia tsy nanambady mihitsy a, dia tsy nanambady mihitsy a, dia tsy Andramo teny alina fotsiny nanambady e. hatramin'ny farany. Juste pour euh, Dia lasa mampalahelo a, mampalahelo be. Mpanakanto. Ndao e. Tsisy mpanakanto intsony izao ko. Ah, le hay le hira teo raha tsy diso aho a, andrasana, andrasana zao fitendry basy. Fa le ry tsy tena mamorona hira betsaka raha ny fahalalako azy le Vetso célibataire iny tonga andrasana iny. Ah koa ah, andrasana ao Njakatiana ihany zany e. Fa ny resaka hoe tontolon'ny firosoana manambady sy ny sisa, raha taloha misy ihany ny fomba fifampitaizana dia tsy mampaninona ilay mpivady ao anatin'ilay fiainan-tokantrano tsotsotra. Tsy noho ny efa mandroso be ny fiainana aty aoriana manko ny olana eo satria raha dinihantsika tsara ny fiarahamonina malagasy amin'izao, tena maro indrindra any amin'ny faritra ny vehivavy miteraka fa avy eo laozan'ny fanoto izy. Izany hoe ny vary fotsiana dia rehefa hohanina hoentina mandeha, misy ohabolana milaza an'izay moa izany, hoe mitsoaka adidy be dia be izany ny vehivavy manambady manao tokantranomaso fa rehefa avy eo ilay lehilahy rehefa avy miteraka mitsoaka dia mitaiza irery ilay vehivavy. Mahalana antsika Madagasikara mahita hoe lehilahy mitaiza zaza hoe enim-bolana na zaza herintaona ka ilay lehilahy irery eo. Io zany aloha dia tsorina amin'le le fiarahamonintsika paternaliste zany na macho fiantso azy zany amin'ny teny frantsay nanganangantsika 70 taona. Ny lehilahy miseho matanjaka fa mitsoaka. Zavatra ataontsika hoe antontan'isa zany. Dia amin'ny ankapobeny amin'izao tsika raha manodidina antsika raha na namana ohatran'izany an, mandray andraikitra zany le vehivavy manapa-kevitra izy, izy manan-janaka izy fa izy mitaiza irery. Io tsy mère fille fiantso azy amin'io an. Tsy mère fille ny fiantso azy zany. Tsy mère célibataire koa. Eo mantsy ny tsy misy tsy misy étiquette ametahana an'ilay izy satria ry zareo rehefa manazava koa samy hafa mihitsy koa ka. Misy koa mantsy ny hitanareo tsy mahay nanisa calendrier tamin'ny calendrier an'ny BOA dia mitatra ny vola tsy nirina dia tsy maintsy an. Ny hiavahan'ilay izy dia vehivavy manapa-kevitra izy fa hiteraka. Zay zany ao anaty fiarahamonina a! Io zany dia samy manana ny tandrifiny sy fomba eritreretany anazy io, nefany a ao anatin'ny fiarahamonina malagasy ilay ampahan'le anankiray le miteraka tsy mahay manisa andro sy sy ny tratran'ny fandraikiraikina no tena betsaka ary Ny ilay manambady tanora tsy ampy fiofanana Hitanao? dia rehefa avy eo midona amin'ny rindrina amin'izay. Dia le lehilahy matetika no milavo lefona ao anatin'ny famelomana. Hitanao le vehivavy anankiray na lehilahy anankiray tsy tsy miroso mankao amin'ny fanambadiana mihitsy, antitra ary dia mampalahelo be io olona io satria tsy manana taranaka dia ohatran'ny ahilikiliky ny fianakaviany izany le izy satria tsisy zanany, tsisy Fa ino n'inon'inona. fa ino manko ino manko safidin'le olona dia anjarany no manana hazon-damosina amin'iny. Mahazaka tsara ny resaky ny ray aman-dreny na ny mpiara-monina ohatran'ilay hoe ka iry ity ve izany izao dia mbola tsy hananina mihitsy e? Elah ity ve izany izao dia mbola tsy hanambady ve? Amin'izao fotoana izao izany an, za rehefa mahita na ny ao an-tokantrano ato ary ny kôfy-boay-nay ato an, hafa ny toe-tsaina itondran'ilay rony an'ilay miroso mankany amin'ny hoe ahoana sy ahoana sy ahoana sy ahoana. Eo izany arakaraky ilay fitaizana hoa io an. Satria ilay izy amin'ny ankapobeny ohatra izao ilay resaka hoe hoe manolana ny fanolanana Izany hoe eto amin'ity fandrotrarana tanàna aolo rehetra eto amin'ny tanàna ity, misy koa lehilahy izay majokotsoriaka izany, izany hoe malemy ara-piarahamonina izy, izy tsy mahavita mikaoty izy, tsy mahazo. Dia lasa miangona ao anefa ny ny Miangona zany ny vola an! Tsy hita izay andaniana anazy. Nefa ny vehivavy tsisy mety manaiky eo, tsy mety koa moa zany raha hoe any Tsaralalàna. Eny e, ka zay aloha no tsara indrindra ange le hoe tonga amin'ny fotoana mahamety azy, mahamôty azy, mahazaka tsara ny atao hoe tokantrano ny ny olona anankiroa. Ny ny fandinihana nataon'ny manampahaizana bac plus 39 manko a, efa ekena mihitsy le hoe majorité 18 taona, majorité 21 taona, misy fandinihana ara-batana ihany izy io. Satria raha ohatra ara ka mahita ianao any Toamasina ohatra 13 taona le tovovavy zany efa maoty tsara izy zany, ny vatany sy ny sisa, mety mazoto ny ray aman-dreniny, le zaza te hiroso mankany amin'ny hoe fanambadiana sy ny sisa, eo ny an'ny tena ny zavatra nitenin'ny olona hendry taloha anie e. Hoe efa mba nandinika izy matoa miteny hoe na be vatana ary tsy ampy fanahy an'le miroso mankany ary rehefa hiteraka izy afaka miteraka fa ny zavatra tsapa anatin'io dia jerentsika anatin'ny tantara le zaza teraka eo amin'io anie rehefa avy eo a ny fomba nitaizana anazy lasa mandeha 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 dia io le sady mety tsy mahavita fianarana io lasa kamokamo satria misy toetra ho hitany anatin'le fitaizana eo. Raha taizan-dreny be sy raibe indray izy satria matetika hitanareo misy zaza 15 taona dia bevohoka dia alefa any ambanivohitra dia avy eo ilay zaza tezain'le bebe sy dadabe na ohatran'izany. Fa zavatra efa mitranga io na ho an'ny tovolahy raha misy tovolahy voafitaka koa anie le vehivavy tsy mahay an'le izy le tovolahy koa kay tsy mahay dia rehefa bevohoka amin'izay rehefa avy eo dia hoe ahoana kitikitihana esorina sy ny sisa zava-misy amin'ny ankapobeny le izao zany. Zava-doza. Dia misy le fanorona indray aty izany ry tanora mahaiza fanabeazana aiza hitanao na ao anaty radio-ntsika ao ary na eny amin'ny panneau ary na ohatran'izany, sarotra be no mitaiza an'ilay ankizy mijery an'ilay panneau momba an'ilay fimailo hoe hoe inona ary ity? Hoe hiroso ve izany dia mitandrina ao anatin'io? Sa ao anatin'ny fiarahamonina mbola mba hendrihendry ihany aloha dia tsy miroso satria ny olona tena nanana expérience be dia be tamin'ny lahy sy ny vavy amin'ny ankapobeny lasa rehefa miroso mankao amin'ny fanambadiana izy efa hainy daholo ny zavatra rehetra rehetra mety Ka hitan'i lahy? ihany koa no miara-mahita. Henon'i lahy aloha e! Le mec zao namako. De le mec a tsy tsy sahy ty any mihitsy ahoana lesy ny ahoana Honora le nenahy zao ohatran'ny hitako hoe ohatrohatr'izao ny taovako. Vitsivitsy ihany koa ny bandy mbola tena Na ohatran'ny hitako sendra hitako ny an'lah fa ohatran'ny tsy bota be. Zavatra sahala amin'ireny an. Mifanala le izy aloha zany e, mifanala kokoa zany ny bandy rehefa miresaka an'le izy fa tsy mifampitaiza ao anatin'le izy. Fa io io le izy zany tsy za tsy mahita vahaolana be aloha fa le karazana constat zany, ohatranà hoy zany zany tamin'ny 20 taona tany ho any na 21 taona eo angambany, nisy vehivavy Misy tetan'olana, nisy vehivavy misy karazan-javatra sahala amin'izao zany e. Satria moa ny Tena tena zany mihitsy raha mbola hoe an. dircab an, de miasa amin'ny cab zany mahita hoe mana ny ny fihetsiky ny lehilahy maromaro mipipi eo am'le zavatra lavalava reny an na le boribory maromaro milahatra de mi- ahitana sy ahaf- manomboka ahafantarako tam'zany hoe misy zavatra tsy tian'le rangahy ty ho hita asa tsy manao tsisy caméra eo ka tsisy niniana fa Ohatran'ny tsy maheno aho fa eo tsy foana mahita laza aho fa miareo elah ka farafarana kely aloha. misy zany karazan'olona Misy ahoana hozy ialahy? Ah, tsy ary le mety kely le ato am'le maheno fa le idirako anatin'le izy fotsiny sady mifanojinojo am'izay mijorojoro boribory ohatran'ny vinaniko izany fotsiny le izy hoe ny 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 traikefa tsy misy tena manana ny tena mety. Nefa ny ao anatin'ny fiainana fiarahan'ny lehilahy sy ny vehivavy, mifangaro ny ara-toekarena, ny ara-batana, ny ara-panahy ary ara-pitaizana. Ny fiarahamonina mankeny ivelany koa. Dia rehefa miha mitombo a, ohatran'ilay bandy kely ilay mpandihy, tsy mpandihy Jackson fa ilay bandy kely ilay hoe raha i Hery ilay mpandihy tetsy amin'ny Esplanade izao, fa ny anamiko lery 28 taona izao lery, dia tantaraiko hoe inona daholo, nanontaniako inona daholo izao nataon'lah tao anatinatin'izay, efa nanambady ve lah? Tena misary volo fotsiny lery fa tsy inona azony atao. Nefa maro dia maro, raha ohatra 23 tapitrisa isika izao, azoko atao hoe ny 6 tapitrisa amin'izay tao anatin'io mifofoha volo tanaty fitaizana io. Normal le firenena raha confiné. Ay. Dia saika tantaraiko moa le tamin'izaho 21 taona naika nisy nanolana fa aleo rehefa avy eo angamba tantaraiko hoe inona no nitranga. Ok, ok, zay a. Ka misy ny mety ho antony ka dia izay no mahatonga an'ilay hoe ilaina ihany ilay fikambanana mitaiza. Fikambanana mitaiza io zany olon-dehibe ka, bantsambany zany indray zavatra hafa ny hoe taty Oseny ialahy jereko. Zavatra sahala amin'izany zany zavatra tsy de tsy de eh, tsy de loatra eto eto amintsika fa tsy fantatra hoe aiza ho aiza ny ny dokotera zany no anisan'ny atao hoe chef. Ny dokotera no chef ao amin'io an, fa tokony aleo manantona mpitsabo foana e, aleo manantona mpitsabo hoe misy zavatra tiako ambara aminao dokotera hoe sahala amin'ny ahoana ity ein. Hum tsy voatery satria indraindray ange misy olona hoe hiaraka hipipi zao ny bandy rehetrarehetra, fa misy bandy iray miala ary alavitra be ary mihitsy. Izy irery. Labaroany io. Fa maninona izy miala any alavitra be nefa bandy mipipi eto daholo milahatra Fombany iny eto. ka fa fombany iny. Hmm. Ny vehivavy tsy dia manao an'izany fa ny vehivavy rehefa hipipi miara mitorovoka eo daholo izy dimy enina mirahavavy satria tsisy zavatra ho hita mihitsy eo. Fa ny lehilahy zany misy zavatra ho hita eo. Ohatra hoe mitifitra izy tsy mba mahitsy be mankany amin-dry Keo any le tir fa mivily maka ary miakavia na miakavana ohatra zany mety zay no mahatonga an'le olona miala daholo e. Ny miara mivoaka anaty tômôbila dia tokony eo dia samy eo daholo ny pipi eo an. Fa misy olona iray miala lavitra be, misy zavatra mahatonga an'izay zavatra izay. Iny olona iny le tsy fantatra ianao le hoe tsy hanambady mihitsy iny raha tsy efa tsy fantatro, vonoa jiro. Mampia- mampisaraka mpivady ilay izy satria ka naninona ary ianao tamin'ny voalohany tsy niteny hoe vonoa jiro. Ka tamin'ireny le jiro mbola le 40 watt le tary. Fa ty zao efa Mahatsiaro efa izany. néon be ty Mahatsiaro azonao. izany resaka izany, Misaraka mahatsiaro mihitsy le an'i Doudou mpivady aho. amin'io. I Doudou tompoko dia efa tay moa izy efa lasa korazana. Izy dia tovolahy tena tovolahy tovovavy. Ka rehefa eny e, tonga dia azonareo an-tsaina le tovolahy tovovavy e. Ka rehefa tamin'ny mbola kely izany izahay dia amoron-drindrina eo an-tokotany satria eo izany ny rindrin'ny tokotany dia ery ambany ery izany ny alam-boasary sy ny alam-bomanga. Dia mandeha izany tamin'ny mbola kely, mba nahoana re Doudou ty re izany rehefa ilay mipipi izany e. Ary Doudou manan-janaka an. Ary Doudou dia mitaiza mitaiza ankizy mihitsy izy. Ilay zanaky ny Mitaiza zaza. mpiray tam-po sy ny anona ireny izany, alainy izany izay sahirana fa izy moa manamanana manana Atao. fahafahana izany, ahafahana mitaiza an'ilay ankizy. Fa i rehefa tsy mahafantatra tsara anazy dia izy manao akanjona vehivavy, volom-behivavy, paozina vehivavy tanteraka mihitsy. Fa izy nefa lehilahy. Izy lehilahy izy. Ka teo zany hoe rehefa mipipi ngamba i Doudou ty de miainga tonga re amin'ny vody voamanga re mihitsy. Izy irery ny vehivavy mahavita an'izay satria rehefa mipetraka zany izy ao ambany ao mety matifitra lavitra ihany de de basy. Ka eny Ah, eh. Ka Ah, eh. Ka eo zany le hoe Atsimolahy. Atsimolahy zany eh, ao anatin'le fitsarana Ivelany daholo manko zany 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 rehetra rehetra zany. Fitsarana ivelany fa tsika tsy mahalala izay ao anatiny ary eo Fa no tsy tena fant- olana fa- amle hoe ilaina le dokotera ao amle manoro e. Aha. Satria raha ny fiainam-bazaha moa zany raisintsika fiainam-bazaha hoe manana ny mpitsabony ny vazaha ohatry ny ity dokoteranay ity. Dia aty amin'ny fiainana ataontsika hoe andalam-pandrosoana aty tsy tsy dia misy an'izay fa hoe makatsy an'itsy dispensaire itsy zay. Ao amin'ny dispensaire io miova ny ny mpitsabo ao. Mihodina. Fa tsara ny ananana carnet anankiray foana maharitra tena ohatran'ny ahoana re izany e? Manavotra anao iny carnet-nao tany amin'ny folo taona hoe ty asehoy hoe ty oay hay ve ianao tany amin'ny folo taona tany efa nasaina nihinana atsikilomaninina e? Azonao? Dia fa ino ty dokotera ty fanafody atsikilomonina atsikilomonina ty mampahanina anao ty fa tsy nohaninao intsony anga le atsikilomonina aa. Ndry ka zao efa tamin'ny folo taona no nasaina nihinana an'ity aho dia ajanony io fa ity indray hohanina ohatra ohatr'izany hoe tsy notohizanao foana ve ty antsikilomonina ity e? de tsy mety tsony fa ohatran'ny zatra sahala am'zany e. Ilaina le le fit ein efa lasa zatra ny vatana hoy ny dokotera, dokotera moa efa milaza an'izay mihitsy ka aa carnet tena carnet momba ny fahasalamana tsara ny mitahiry azy a ary entina foana io raha vao mitsabo ary zay no anisan'ny zava-dehibe amin'ny mahalasa adala ny mpitsabo zany tsy mahalala e, mahafaty be dia be ny olona efa maty an. Satria tsy manana an'le le inona moa zany filazana iny zany e? Tsy manana an'ilay efa lasany izy ara-pahasalamana fantatr'ilay dokotera hitsabo. Dokotera zany vao mahita an'ilay izy hoe mihintsintsy be zany vava molotra zany mihintsintsy be, tonga de tsindrominy amin'ny maintoïne. Le le maika namako a, maintoïne zay a, tsy mety amin'ny le maika zay. Le dokotera tsy mahalala fa vao tsindrominy an'le maintoïne tonga de eh! Mihinjitsinjitra hatramin'ny lavaka hafa indray ny an'ny le mainka amin'izay. Fa raha nanana an'ilay carnet izay efa notahiriziny hatramin'izay izy, ka vao mitranga ny aretiny de entiny io, tonga de omenao inona no tsindromina azy de mety. Le maintoïne tsy mety. Ka efa nisy ny maty an, ny fianakaviana tsy mahalala hoe izy ity nge sanatria miresaka, diabeta ohatra ny resaka. Tsisy mahalala ary na ny tenany ary tsy fantany maf- tsy fantany hoe efa efa diabetika amina stade sahalala amin'izao izy ka tsara foana raha vao misy zavatra hafahafa ny manantona, ianao miteny io koa nge mba manao, eo any aho rehefa avy eo satria tonga de maty le olona. Nisy crise indray mandeha nataony de nankany de nitsindromina an'izao de maty. Io moa izany Benjamin zao mahafantatra hoe inona ny zavatra tsy tokony atsindrona ny olona voa diabetika ohatra, inona ny zavatra tsy azo atsindrona ny olona voan'ny rhumatisme ohatra, inona ny zavatra tsy azo atsindrona ny olona marary fo ohatra. Fa iny zany ohatra hoe entina mandeha manaraka anao foana iny carnet iny Tsia, zany ohatra. raha ohatra zany mitranga le aretina de mba Efa mahafantatra ny fianakaviana rehetra hoe ity ny carnet pahasalaman'ny anona, ny document pahasalamana ohatra hoe nanao analyse zao za tamin'ny 2019. Le mec namako. Efa ao le izy ka le mec namako de tsy maintsy ilazako le mec hoe Olté raha sanatria ny vava ladin'ny lela ka misy fety na ohatr'izany ka misy hoe mihintsintsy be ohatran'izao vava molotro de ento le dossier médical ko ato efa misy eo am'le inona iny chemise. Iny koa mba nahagaga ahy ry ingahy ny tonga nianarana iny carton iny, carton chemise a. An, tsy mba misy hoe carton cravate na hoe carton blouson ohatr'izany, carton chemise. Iny carton chemise iny an, misy soratra eo hoe dossier médical Honorat. Eo anatiny eo daholo ireo karazana fitiliana natao tamiko sy ny sisa hatramin'izay. Ka raha mba tonga any amin'ny dokotera dia mba jereny aloha iny. Tsak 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 tsak. Dia hitany eo daholo hoe ah tsy azo tsindromina bebito iny ity a, tsy azo tsindromina ity a, mainty iny a, fotsy loha iny. Fa raha ohatra ka tonga izy tonga dia hoe tsindromina an'io a. Elah nge Maty. interdit antenne ndray. Misy zany fanafody tsy azo tsy azo atsindrona ny olona anankiray raha ohatra izy ka taizana aretina anankiray. Le visite inona io zany a? Le visite inona io zao raha ohatra ka atsindrona an'i Eric, Sanatria resaka, mety hajamban'i Eric ohatra sanatria satria tsy mety aminy iny visite iny io. Ny anao fantatro le eritreretinao. Ty tena olona adala ty Larissa ty. Ary dia miarahaba antsika indray tompoko tongosoa amin'ny fandaharana rivotra miteny tsia. Miarahaba anareo. Miarahaba anareo. Toa inona le izy zany e? Ny Matetika ny zava-misy moa olona zany zany manana réaction allergique amina zavatra, ohatran'ny tsy fahazakana crevette sy ny ohatr'izany Mahafaty azy ho'a io a. fruits de mer rehetrarehetra io ihany, dia amin'ny fanafody koa misy olona zany, ny pénicilline moa no tena tena be dia be, Hitanao zany? ny pénicilline. Pénicilline io zany mitovitovy Iny amin'ny lazaina e. bibitoïne ihany io. Eny an, dia io a. Tonga soa eto amin'ny fandaharana rivotra Miarahaba anareo amin'izao lahy vao tonga. maraindraina Resaka izao. ara-pahasalamana moa no resahana eto a. Amin'ny Ary ara-pahasalamana dia dia misy ny fanambarana amin'ny alahady izao. Ary dia Satria- manavetraka isika satria efa feno ny 15 andro izay ny hamehana ara-pahasalamana. Le le zavatra tena Tsiny molahy zany a. nangatahana vetivety Nasolo hono tsiny raha. molahy aloha zay vao tohiza laka. Ny tsiny molahy le izy a dia ny fitondra- ny fananana an'ilay carnet na tany amin'ny 20 taona Ka ho lasa tonga ara amin'izany ange zay. ara-pahasalamana dia tohizo amin'izay ary. Tonga amin'izany a, ny tena fangatahan- fangatahana zany, za anisan'ny mangataka, ataovy ao anatin'ny kara-panondro tompoko ny groupe sanguin. Tokony ao anatin'ny kara-panondro tokony asiana groupe sanguin hoe inona ity olona ity satria sao dia misy Ny ilana anahy an'izany zao a, tampoka amin'ny tena fiainana. misaotra an'lah letsy Eric a. Ny anahy zao a sanguin ao a. Sang deux, sang trois, sangion. Sangle ny any aminay, sangion. Groupe sanguin ao. Satria dia namako i le mec. Le mec aloha namako. Tokony tokony atao Sangle. mihitsy. Sangle nefa Matetika- famatorana entana rehefa le mandeha. Ah, rehefa misy zavatra mitranga ka anontaniana ny fianakaviana na ny namana, inona ny groupe sanguin anao na elah fa azafady. Tena firy amin'ny olona anontanianao no mahalala an'io. Ny olona tsy dia mandeha. Vadika. O plus ny anah e. Ny elah, ireny zany atao hoe donneur universel. Ah, raha vao O plus, nareo zany afaka mifampiditra. Tsy mananona mihitsy. Tsia, diso zany. Tsy mety hono. Tsia, iza no miteny an'izany e? Zany e. F'iza no miteny an'izany e? Dokotera iza? Dokotera ao amin'ny fanomezan-drà. Tsisy an'izany. Hafa mihitsy ny hitanao zao. Rehefa ah, tiako tenenina hoe Faly miarahaba antsika rehetra ary tonga soa amin'ny fandaharana Ny rivotra groupe amin'ity maraindraina sanguin, ity a. Ny groupe Manomboka indray sanguin isika. dia singa anankiray ilazana fa hoe mitovy ilay rà. Fa ny firafitry ny zavatra ao anatinao rehetrarehetra na ny hoe na ny hoe anticorps na ny gène na ny rehetrarehetra tsy voatery mitovy. Zay no mahatonga ny hoe rehefa hanao transplantation ianao a, dia tsy vitan'ny hoe mitovy ny groupe a, fa mbola misy zavatra hafa jerena ao anatiny. Zay no ahafantarana Le hoe groupe hoe firy compatible KVA sa ve le izy sa firy Ah, KVA? Iny indraindray hoe 12 KVA nefa ny ampitondrainao Eo, a- 220. Ah, 12 KVA 220 ampitondrao ampitondranao Soixante. a, a, inona moa zany courant courant continu anaky 120, tsy zakany zany ka. De ao anatin'le groupe sanguin io a, misy zavatra tadiavina rehefa avy eo hoe zay ve vao hoe inona le singa hoe miteraka ianao sa tsy miteraka nareo roa eo. Zay zay zany le izy, misy singa hafa tadiavina ao a, de rehefa avy eo zany hoe ah tena mitovy daholo ny anaky telo sy efatra amby reto a, tsy miteraka nareo. Zay le izy fa fa tsy hoe rehefa mitovy le groupe, be dia be ny olona mitovy groupe, za zao mahita olona akaiky anahy mihitsy samy B positif izy anakiroa fa miteraka. Zany ohatran'ny tsy fa tsy voatery an'izany le izy, fa misy zavatra hafa ao anatin'le singa ao. De ny zany no tena fangatahako za manokana mihitsy na ao anaty permis a, na ao anatin'ny karapanondro a, tena asivo groupe sanguin. De rehefa hitarina le izy a de asivo asivo fahafantarana hoe misy carnet kely zay zao hoe manao pub tsika io zao. Toloran'ny Shell fanomezana isan-karazany ireo mpanjifa solika ao aminy. Ho an'ireo mpanjifa menaka kosa, omen'ny Shell arovava maimaim-poana sady tsy andoavam-bola ny fanaovana désinfection ny fiara. Tsy izay ihany fa mbola misy koa kafe Segafredo atolotra anao mandra-piandry ny vidange. Mandra-pihaona indray ary ao amin'ny Station Shell Anosibe, Station Shell Ambohitrarahaba, Station Shell Ivato, Station Shell Ankadievo Bypass, Station Shell Andraharo, Station Shell Iavoloha. Salut, joyeux anniversaire! Hum, kay, mandimandina sy malamalama ery anie ny tarehin'ny lasany e! Rasoir Bic ihany akia no ampiasaiko a! Sady maranitra tsara no maharitra ny rasoir Bic. Ho anao vehivavy koa, efa misy rasoir Bic natokana ho anao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Rasoir Bic ihany ampiasaina e! Isan'andro. Isan'andro. Passe le ballon Voilà Et but Yahoo C'est fou que je puisse suivre mes matchs en direct sur MyCanal Tout y est En plus, les prochaines saisons reprennent sur les chaînes Canal Plus Sport avec la Liga, Première Ligue, Serie A, Ligue 1 et même il y a la Bundesliga qui vient de débarquer Ça promet cette saison et heureusement que je suis déjà bien équipé Et toi, quand est-ce que tu vas te réabonner et télécharger MyCanal Car ici c'est déjà chaud Les bouquets Canal Plus. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandarana et compagnie. Ao ve ô! Tombola goavana miaraka amin'ny Aigle d'Or. Lela vola 1 tapitrisa ariary be izao sy 500 ariary ary bon d'achat maro be no loka ho fitsinjovana anao amin'izao fotoan-tsarotra izao. Ny 14 septambra hatramin'ny 31 oktobra ny fividiananao kiraro hoditra ny magasin Aigle d'Or anie dia efa azonao tapakila fandraisana anjara e! Mety ianao no tsara vintana voasarika ny 28 novambra sady miantsena ho an'ny fianakaviana koa e! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Tsinjo fa mino ho fanohanana anao. Ho an'ireo mpiasa manana fifanarahana arak'asa amin'ny mpampiasa hatramin'ny volana desambra 2021 na hatramin'ny fotoana tsy voafetra ary niasa herintaona farafahakeliny tao amin'ny orinasa. Ahafahana mamantatra raha afaka misitraka ny tetikasa na tsia dia ny mpampiasa no manao fisoratana anarana ao amin'ny tranokalan'ny Cnaps na site internet www point cnaps point mg ary manaraka ireo toromarika an-tanan-tohatra ao anatin'ny tranonkala. Fantaro fa ny mpiasa misitraka ny fanampiana izay manao ny fifanarahana amin'ny Cnaps ihany no miantoka ny famerenana fa tsy ny mpampiasa. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharan-taroby 565 ho an'ireo Telma, ny 034 22 00 565 kosa ho an'ireo tambazotra hafa na manorata mivantana amin'ny adiresy mailaka cnaps arobase cnaps point mg. Tsinjo fa mino ho fanohanana anao. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Miaraka aminao isan'andro ny Stylo Schneider, antoky ny fahombiazanao. RDJ amin'ny 9 maraina. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Tsinimolahy. Miainga avy any amin'ny tokantrano le resaka teo ary mitohy mankao Tsinimolahy amin'ny io. fitsaboana eh. Izany hoe le fampirisihana nataony Honorat teo zany tonga de ombanay manana amin'ny Aleo le voalohany izy faharoa tena fahatelo. manomboka androany mihitsy le izy a. Tena ataovy mihitsy le izy fa tena Manaova ilaina le carnet izy. tsirairay a ho an'ny ho an'ny Ny olona olona tsirairay zany. tsirairay. De ny zavatra soratanareo voalohany indrindra eo a groupe sanguin. Fantaro ny groupe sanguin anao ary manana an'ilay misy misy ohatran'ny porte document plastique zay ihany, misy ohatran'ny lastique zay ihany. Ny mpivarotra anona mahay manana an'iny a carnet mihitsy ika anareo de efa mety Ah, tiako mba tsy tenena hanasarotra ampidiro an'iny. satria zao an, Rasolo An-dalana Eric, misy an'izay. Rasolo Eric, i le mec Ie, namako. Marina le le ary le mec Le mec namako. namako. Izao nge ny antony mahatonga an'iny Eric e. Misy a fitsaboana atao amin'ny olona anankiray ary misy analyse atao azahoana résultat an'analyse takelaka maventy tsy omby ao anaty carnet fa manana an'izay le inona le misandarana azy zay le ohatran'ny ohatran'ny cartable plastique kely zay izy a manifinify izy a ampidiro ao daholo a ny momba ny médicalinao asio soratra eo ivelany hoe dossier médical any Eric. Honorat ty. Eric, ay, Honorat. Any Eric ty. Ho an'ny fianakaviana ray manontolo izy zany a de tokony ho cartable efa maventiventy mihitsy ny ao daholo ary averiko indray. Misy soso-kevitra Honorat Ouais. fanampiana an'izay rehefa le voateraka mihitsy ozy izy ka manoratra an'ilay zanaka amin'ny any amin'ny firaisana amin'le copie de tokony ho soratana ao anatin'le copie mihitsy ny groupe sanguin. Amin'le kely iny zany de efa tokony ho fantatra. Tonga de tokony ho De fantatra tokony ho iny. soratana ao mihitsy zany hoe rehefa misy copie de tokony hoe groupe sanguin ity a zao. Satria manko mampalahelo de zao. Tonga de fantatry ny daholo ny fiainanao manontolo. Izy ty nga taloha efa voan'ny fanintona. Anao, ny sexe anao, ny anao. Manontany an'izany dokotera a, efa voan'ny fanintona nga izy ity? Efa mivala efa mivalan-draha ve izy ity? Ah, tsy haiko Efa aloha voan'ny fa toxicose aiza ity ny tamin'ny carnet mbola ny kely. taloha? Hay efa nifirana iny fa zay tsy nanana be. Nefa ireny zavatra ireny zany de manavotra sy manatsotsotra sy manafaingana ny fitsaboana ny olona anankiray aty aoriana. Araka ilay Satria tenenin'i satria Eric lasa teo. mitsapatsapa le Hoe sempotra le teo, mpitsabo. ah, tsapatsapa foana Lasa dokotera. tsapatsapa izy rehefa avy Sempotra eo. le olona mandritry ny 3 volana. Hay le fanafody hohaniny io manempotra azy. Sepotra Ary izy leo a. ka hatramin'ny vavony ozy izy. Sepotra izy de a. corona, sao de corona. Sepotra izy aloha tamin'ny voalohany, de corona io. Namena fanafody corona izy, de ohatran'ny tsaratsara. Severina sepotra sy nikohaka be sy eritreretra indray izy, corona indray io. Namena indray, telo volana misesy corona ihany. Rehefa avy eo amin'izay Misesy tapa-kevitra- manko zay. Ein. Te- te- rehefa avy eo amin'izay, afaka atao hoe mifanelanelana koa ilay izy ka. Rehefa avy eo amin'izay nankany Fenerivo mihitsy nijereo ohatran'ny tsy normal ity fa sao de mba raboka. De tonga tany rehefa natao daholo ny an- analyse eto taty hoe meo aty ary ny carnet anao jerena. Zay no mahatsara ny carnet Zay lazainao mahatsara raha io. an'ilay izy le tsy marina. Nojerena ny carnet fa ahoana koa ve telo volana ve de corona ihany? De ataovy reto analyse, ataovy ny échographie, ataovy ty sy ty sy ty a, de manao an'le le De hita eo le valiny. Hein, Eh. valiny avy any. Hay ao amin'ny vavon'le dala misy maratra na mitondra ny lohateny hoe ulcère. Hay io sy le fanafody nohaniny a, no mahasepotra sy mampikohaka azy. Fa ny Ka sarotra herinandro be le fotsiny izy. tsaboina. De Le avotra. tiana holazaina amin'ilay hoe manafaingana ny fitsaboana anao ankehitriny, ny fahafantarana ny fitsaboana efa natao taminao tany aloha. Raha ohatra ny vakinina nomen'ny dokotera anao tany amin'ny 1992 a, dia nitsaboana anao chloroquine tamin'izany, dia mety ho hitan'ny dokotera aty aoriana aty, le fihinananao chloroquine tamin'ny 1992 a, nahatonga an'io ankibenao ohatra mitakoroka ohatra miforitra kely io ka tsy sahinao avoaka. Zao ny olona mankany De Majunga mena koa ianao, anie de mahafaka an'io e. Ah, zao zao tsika ah, mandeha manao vacances any Majunga anao anao manao Tsy lomano. manao skepeto mihitsy Tsy ianao. manao scopeto mihitsy ianao. Ah, efa andrasanao fa mijoroboka anaty rano daholo ny olona vao mody manala akanjo aky ianao dia mihazakazaka be dia jofoka ao. Miala daholo ny olona, tsy miara-miala amin'ny olona rehetra ianao. Miala aloha izy ko. Na ianao miala aloha be na Miala ianao aloha. farany. Noho ny inona? Noho ny le be tongotrao ratsy be io. Fa Anky be misy tongotra fika ratsy. anankiray koa ka. Oh. Rehefa mandeha ny resadresaka eny amin'ny place sy dia atsofoka ao anaty sy anaty fasika ao ny ankibe tongotra rehetrarehetra. Dia mody ah salama tsara ka. Ah mahafinaritra nareo. Ah. Kanefa ny Be dia be fika amin'ireny ka. Na koa misy zavatra- Nefa ny aza adino fa ny olona anankiray amin'ireo olona ireo mety mahalala hoe eh io nge asiana manina osy de sitrana e. Inona? Hitanao le hoan'le olona ohatran'ny mitakorokoroka ratsy be le ho iny ho hoan'ny kiraro manko ny ho iny de misy mycose misy Eh, misy mycose mycose mipetaka aminà mihitsy hoe anaty ataovy ho. an'izao ilay izy. Misy mycose. Misy mycose ve? Eh mankalana tain'ondry de potipoteo a de ataovy amin'io hoanao io fa hiverina soa sy tsara io hoanao io. Ah, fa miresaka Ohatra. zany ihany Aurora, le tena izy ny tena torintsika ka. Tongolo oignon de mahavita an'io. Atao ahoana ny tongolo oignon? Ah, le vakina voasana izy de tapa atao boribory. Atao Hohanina boribory. an'le menaka ao anatiny. Ah, Atao Mm. rondelle oui voilà le mot. Ah, de apetraka eo ah de fonosina. Eo am'le ho. De lasa mihatsara le ho. Miala le Ka mycose raha io. ohatra ka Fa raha tany tsy amin'ny any mivadika carnet zao no maintimainty ratsy nahitana be. mety hita ka hoe ty hoako ty ohatra zao de raha le dokotera mahafantatra hoe ah taty aloha ny carnet anao. Aiza Carnet. ianao fa voan'ny Aiza ny mycose? carnet anao tamin'ny 95? Ka ianao be resaka ka aiza De- voan'ny mycose. De jerena amin'ny carnet 95 a hoe hay ve ianao ty fa voan'ny fanintona e. Le fanintona io nge mahanimba hoho e. Hay koa ny fandraisana zay dokotera ka rehefa mifanintona anao de mikaikina daholo hatramin'ny ratsan-koanao iny. De ty ny fanafodinao. Ah, le Tsisy fanintona zany ratsy misy antony eo Aurora. Hay ianao ny lozan'ny calcium. De le calcium nitraka tany Ka amin'ny tsara hohonao. foana, tsara foana le ny mitahiry ny carnet médical a, manomboka androany ataovy zay. Nenahy zao ataoko manomboka androany. Re- re- Ny anahy fa nanomboka hatry ny ela. Efa Ianao firy narary taona. saika nanana tarehy ianao ko. Ah, Le izy a, ny- misy ny- zavatra nenahy zany maro, a, nenahy soloy Eric azafady indrindra ange hoe ny zavatra tsy nataoko zany a de ny manambatra an'le izy maromaro. Fa le izy zany fantatra hoe atsy a i i visite médicale ny anina, atsy a ny fi- fitsirihana tamin'izaho le nandeha ranonorona be tsisy fiafarany, atsy a i anina de ireo zany a ho atambatra amin'ny toerana iray a ary hividy any amin'ny char elah mec namako elah ina izy teo? Gendarme. Gendarme. Le mec namako de atoroko izy. Fa hitan'i Honora Fa, iny le eh. tenen'i Honora iny le tena le dossier médical apetraka any an-trano. Fa le hoentinao miaraka aminao a carnet hoentina. Satria misy Entina olona anie- isan'andro? Ahin, hoentina any amin'ireny efa le hoentinao re mitondra kitapo sy ny ananao reny Mm. sy ny poketranao. Ny antony de Manao zao, akanjo orange. ny diabetika, ny tensionnaire, ny olona mifanintona, ny inona moa ty le- Beranify, beranify. le tena mampi- tsy Andro be. mampi- ny andro be. Andro Fa kely. misy anankiray tena le mampindrindrindra anankiray iny koa. Indray Smurf Andro anarany. Baronne. Smurf ao Smurf iny, eh. Zay le aretina Smurf. Aretina Smurf. Ireny olona ireny Misy- tokony misy hanana karazana- carnet ao anatiny ao. Ah. Ary ny dadabe ankehitriny a, dadabe ankehitriny de efa nanana an'le toromarika zay ry zareo a, eo anaty paosiny eo amin'ny palitaoany na ny paosiny akanjony a, misy an'ilay adiresiny foana ao. Misy adiresina dadabe ao anaty Olon-dehibe paosy. tena mpanao an'ireny fa tsika zany tsy nanao an'ireny intsony taty aoriana e. Aa ka ny olon-dehibe ihany manao fa tsika iny mbola tsy lehibe e. Azafady arany. Asiana adiresy ao anatiny asiana numéro téléphone antsoina anaty paosina dadabe, plastifier tompoko le izy de ampidiro ao satria raha avy ny orana ka sanatria lena tsy hita intsony le soratra, ny dadabe anareo zay mandehandeha, misy manko dadabe tsy tafapetraka zay. Fahazarana io. Andria tsy mahatombina dadabe Armand, Fahazarana. tsy tafapetraka mihitsy io. Andria tsy andeha talapetraka. Ah, Andria tsy mahatombina, mandeha foana izy. Lasa nge misy Eny tompoko. misy namana zay fantatray rehetrarehetra zay a, i dadabe Hery. Ay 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 tsy mahatombina io. Ah, tsy- tsy- Zezika. Zezika be Zay. mihitsy. Ary izy rehefa tena mandeha ny famerenana i dadabe Hery io zany. Izy tsy maintsy tara. Izy tsy Dia maintsy tara mandeha aloha izy a. Fa izy zany Herinandro. mandeha ny vorivory. Ah, Efa manomboka manomboka ty fofom-bory rehetrarehetra iarahanay eo io. Izy tsy hita fa ay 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 ay, fa aloha dadabe Hery, aiza dadabe teo? I dadabe Hery a ma- mahita zay mihinana lasopety izy, maka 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 orange money Mbola miandry azy zay aloha. Misy tsilo izy. Hery fotsiny Ty vakiny le dala le batsilany le like. Ty tena bandy ratsy ty. Ahoana ino vakiny le ba- Ahoana ny anao ry Andriamasinoro a? Dossier médical. Le raha ohatry ny aloha zany mety iny fa de ny olana amiko ndray olana fototra fa io koa mbola ianarana koa e. Dadabe goty ialahy amin'ny herintaona. Tadiavina, rehefa tadiavina ao anatin'ny zavatra rehetra mipirina de le zavatra tadiavina ihany no tsy hita. Ha? Fa rehefa tsy mitady an'iny de hoe oh hay ty le carnet analika kay. Ohatran'izany le izy. Fa io koa mila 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 méthode nge aloha eny efa efa mampirina ihany nge. Misy fiarako anankiray ato zao tena tsisy papier satria nahoana satria efa tenena amin'ny radio ihany le izy mba hisian'ny fan- famindram-po rehefa tratran'ny polisy. Ah, satria tsy hita de rehefa avy eo de hita indray ny zavatra tsy hita rehefa afaka elaela mitady zavatra hafa indray de le izy indray no hita. Raha ohatrohatran'izay matetika mpitranga aloha sady heviny ty. Misy mitady hoe hitantarana an'ilay tamin'ny 21 taona aloha manaraka angamba efa lava be ny tantara. Eh, marina mihitsy zay. Fa ny resaka fahasalaman'ny olona, enga anie koa anie haharaka ny zavatra ilaina rehefa amin'ilay tratran'ilay zavatra ny maharary. Satria tena henjana rehefa le hoe le hoe allo sao dia misy afaka manome rà satria mila rà zany dia mila olona efatra atsy amin'ny fanomezan-drà satria ho atsy sy ohatran'izany. Iny mbola tsy maintsy anisan'ny zavatra hitadiavana hevitra mba ho ho betsaka ny mpanome rà sy ny sisa. Ny eo amin'ny resaka fitsaboana manko no tena any amin'ny fotodrafitrasa mihitsy no tena mbola fototra iaingan'ilay izy aloha satria satria izay e. Ny olona rehetra izany an, amin'ny ankapobeny no misy carnet ohatran'ny hoe asiana code QR code izay izany ho an'ny fianakaviana aty amin'ny fokontany, ohatran'ny mety ihany sao dia mahazo asiana pejy anankiray misy ny momba ny fahasalaman'ilay mpianakavy izany. Dia raha ohatra ka Tena marina miresaka eo zany hoe efatra dimy le mpianakavy zany dia misy pejy farany satria hainareo tsara anie ny carnet pokontany zany e. Ilay carnet tsotra ireny le izy nga miasa daholo ny any amin'ny farany tsy miasa foana ny carnet fiainana rehetra io a. Pejy roa telo foana matetika ny hoe miasa dia avy eo misolo sy ny sisa. Dia mba any amin'ny pejy farany asiana satria ohatra ilay alika ilay noteneniko teo a, fa ny carnet n'alika omen'ny vétérinaire complet tena hoe aleo ny olombelona rangahy no miaka-tahaka fa tena complet tsara tamin'ny hoe tamin'izao izy nizaka na tamin'izao izy niromotra, tamin'izao izy niteraka, ity ny anarany, ity ny zavatra hohaniny, amin'izao indray izy miverina. Ka maninona ny olombelona tsy atao an'izany? Ka miankina amin'ny numérique io. Inona idirana Tsy eric amin'izany miankina e? amiko izany an! Tsy miankina Le amiko. atao manaraka. Ah, satria le zao zany zao le zava-misy le amizao a. Miflotte aloha ny fokontany zao satria ny carnet tranainy tsy ilaina, ny numérique mbola tsy tonga. Zay aloha ny fahalalako fa mety diso Inona ny aloha za e. numérique moa ve ho tonga foana? Ah, de miditra kely fotsiny ako Zara tonga dia miditra akala farany zao satria ah, adino omaly amle le le tsy zatra fa zatra eto amle eto amle biraoko eto an-trano eto ah. Le resaka miverina manao fety zany an, amin'ny agenda kely aloha de teny milamina tsara. Ny namana Bekoto moa tonga teo zany fa maniry mafy ho any Antsirabe koa ny namana. Amin'ny asabotsy izao an, ilay tarika ny omaly ka ny ao amin'ny omaly an dia i Goty, Lily sy Zozo no eo aloha zany an amin'io amin'ny asabotsy io. Aty Amboaroy Ambohibao pharmacie amin'ny ankavanana le izy fa ho an'ireo re olona rehetra liana dia efa misy ny numéro, efa misy ny plan alefa amin'ny message ho an'le olona izay vonona hijery satria dia vitsy dia vitsy tokoa ny toerana ho amin'io. Tsy tsisy ka le izy koa anie tena vazivazy rain-dalana Hira tsy tokoa zany fandihizana fiteny koa a. le izy. Vazivazy rain-dalana tokoa fa tena tokony misy ny hifanavahana kosa ao anatin'ny lanonana izay hitranga e. Enga anie fa ka tsy ny lanonana rehetra no hofoanana rehefa misy kosa ny fepetra samihafa izay sarotra arahan'ny sasany fa mora arahan'ny sasany. Ary am-pahatsorana ny itenenako eto fa efa nisy foana ny fety tao amin'io toerana io fa ny misy olona mijery dia hita fa milamina tsara dia kalo fahiny no atao ao. Io a, ialana vonkina amin'ny alahelo samihafa izay mitranga. Io a, ialana vonkina amin'ny tsy fahaiza-mihira intsony. Io a, mba hidiran'ny vola kely ho an'ny toerana sy ho an'ny mpanakanto satria misy manao kajy ato fa eo mbo vaza mihetsika hozy ny fiteny. Mba hitazomana aina hozy le orinasa lehibe anankiray tsy mety Voay manampy mitelina mpanakanto moka. izay. Fitazomana aina Tohizo hozy. hoe. Dia amin'ny heriny, amin'ny heriny indray io zoma faha 25 ny volana septambra dia ny tarika Johary fa mbola ampahany kely aloha izany satria tsy hoe misy fampisehoana Johary ngeza be satria tsy afaka manao fampisehoana ngeza be. Hafaliana tsy omby tratra anie ato e, ampahatsorana mihitsy ny itenenana an'izany e. Goty a, Luc a, Mahery a, hanao ny hira eny ambony tamboho ho fahatsiarovana ny sefo. Izay ilay izy azonareo tsara a. Gitara dia eo amin'ny plaza ilay izy, hitanareo ilay eo amin'ny plaza eo ivelany io. Misy ohatran'ilay tohatra fidirana mankao amin'ilay salle eo amin'ny plaza eo ivelany. Eo ivelany satria mbola tsy afaka hanaovana an'ilay izy ao Ay ry anatiny. Ampefiloha. Plaza Ampefiloha. Dia Efa misy kio. Manovo vola. Zezika. Dia manomboka amin'ny 7 sasany ilay izy noho izany fohy dia fohy. Enga anie mandra-pahatonga an'io amin'ny 25 septambra io mba hihemotra Amin'ny hatramin'ny 7 sasany ka 12 alina. hatramin'ny 9 sasany izany efa betsaka ny mahavita zavatra amin'izany. Efa valio a. Ny couvre-feu nga mbola misy aty? Misy ka. Misy foana. Amin'ny firy? Amin'ny folo? Amin'ny 11 ora alina couvre-feu. Elah ve mba mihaino an'ilay président e? Ah, be loatra ilay izy ka nandalo Paris Saint-Germain Marseille ny anazy zao tadidiko hoe 1-0. Ay, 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 dia afaka tafody mbola mbola maka chambre zany fa tsy tafody ah. Raha ohatra Ah, reny amin'ny 4 maraina reny. Amin'io zany mba mety mba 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 ho dose kely tena fa mba ela koa nefa zalahy zay zezika. Dia amin'io zoma zany ah, Ary ny amin'ny heriny indray, ny toerana lehibe faran'izay lehibe, fa mbola omena anareo tsikelikely any ilay izy, toerana lehibe faran'izay lehibe, izay voatononareo voalohany hoe tonga dia izay ilay izy, fa dia amin'ny manaraka mitantara ny momba an'izay. Isaorana. Mbola misy resaka saika ho ataoko fa angamba rahampitso ampidirina ny amin'izao fotoana izao rehefa misy Goty a, orinasa miakara indray mangataka e. CV amin'ny mpiara-miasa izany an. Henoy tsara Fa angaha izy ilay niakatra fa omaly? tena iarahantsika manana ny Ay, ay elah rehefa tsy eto aho dia miakatra elah a. Misy orinasa manao annonce hoe mitady mpiasa fa tena 5000 ny CV tonga. Azonareo an-tsaina ilay Le mec fihetsiny anie izany. namako e. Rehefa jerena ilay izy io a, ao amin'ny secteur tourisme no tena be dia be ny halan'ireo ankizy mitady asa ireo. Ok, zay ny fandehany izany. Miakara rahampitso e. Zezika mivantana avy aty Amin'ny lakamisy e. Zezika. Manana. Ah, ny namana Mbola Talenta sy Elisoa, Elisoa, namana Mbola Talenta sy Elsie Solofo a, miaraka amin'ny Antsaly sy Fanilo Poppins a, dia amin'ny zoma 2 oktobra Spectacle. manomboka amin'ny 6 ary amin'ny Zizi House Zizi any House. Alasora manomboka amin'ny io zavatra io manomboka amin'ny 6 ora hariva ka hatramin'izay hifarana. Ny anah lesy mahafinaritra ahy le manomboka amin'ny 5 ariva iny ka. Na amin'ny 4 ary angamba maninona e. Manao karaoke ary ataoko. Karaoke ary atao. Eny ary e, eh, tsy ny mola fa ilay Fa mbola etsy aloha ka, resaka fa ino? namana bebe a, i Samy a, i Nini, dia i Beni a, Ha. indray amin'ny zoma. Hagnano ro. ah, te mbola ho elaka ity ka, mbola ho elaka ity e, Mhm. azafady. Anano reo ka, anano reo. Sitrany tsy manano. Ny sefo ny tsy eo intsony fa mitohy ny revy. Amin'ny asabotsy izao dia misy ny fotoana iarahana amin'ny fianakaviana rehetra izay manana hetsika dia mbola afaka aho. Zany koa nefa. Ah, tsy afaka ka, tsy afaka Fa intsony. ny anah ndray koa Tsy fa tanana afaka ho an'ilay intsony. tsy mety miala ao anaty bus mihitsy fa maheno rivotra hono izy problème be mihitsy. Ny anah Tezitra indray be zay le anona. Firariantsoa e, satria mbola misy manala CP e, ny ankizy amin'izao fotoana Ie. izao. Androany izao misy ny any amin'ny faritra loatra. Ay, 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 Hitako e! Matoa izy momokamoka an'io e! Ah, mbola misy misy Satria le longo mec- izy. Ka le mec ange ny namako e. Ary le izy a, elah moa mbola tsy niteraka. Tene le mec a. Mbola tsy niteraka elah sa efa teraka? Ka izy ny zaza mitovy amin'ny lahy iny. Tsy hoe hanala baraka an'lah akory fa hoe sao dia hoe zanak'elah zany manao ACP zany. Fa mbola tsy niteraka le mec ka fa fianakaviany zany, zandriny, zana, zanak'anabaviny. Ka, ka izy io zany ho an'ny goverana an-tsabo rehetra izay manao fanadinana ny any zany. De mirary soa. Aiza moa ny ahenoana an'izany any Ah, Misy mihaino, ah. Misy mihaino Le olona le amin'ny miteny hoe hanafitra gisa amin'ny taxi Zay tsika tsy miteny an-tsianaka fa taitra le antsianaka anankiray ity le aza. Ahoana ny an'lah ndray? Ao le ty ao anatin'le rehefa mihaino aho fa za tsy mahita sary a. Misy meme de ohatran'ny ohatran'ny deux chevaux le atao contre attaque le tsy velona ireny fa tsy haiko le izy a. Za lesy zany a. Ah, fa fa le izy mahaliana mahafantatra rehefa manaraka mandeha le izy Za teny zay le Analakely. kozin-dragoty. Zay fotsiny ka tsy haiko hoe iza le izy ity fa tena mahagaga tokoa hoe tsy avy any amin'ny ray aman-dreny satria fomehako zao tsy ohatran'ny an'ny ramose sarla sy tsy ohatran'ny an'ny bebe bodo a. Io arakaraky le elah moa voan'ny fanintona taloha. Vody a, fomehezan-drapapitendry clavier a, fomehan-drakalina de le fomehan'le deux chevaux contre attaque eo aminareo zay tsy haiko iza le izy aloha, ok? Zay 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 ihany ka. Olo ty ragoty a! Le lasiny. Olo ty ragoty a! Aiza ary rakely aza? Any izany ka! Any izany! Nga tsy namanao amin'ity tantara ity izy? Mbola tsy nahita an'le Ao izy ka rakely fa tadiava fotsiny fa hitanao izy. Ka eto le famaranantsika ny fandaharana zany afaka valo minitra eo. De fanentanana. Fanentanana ny olona amin'izay resaka nataontsika izay a, indrindra moa ireo izay hita hoe mareforefo ara-pahasalamana. Eny na de le matanjaka be io ara, ilaina ilay fahafantarana ny aretina nitranga taminao tany amin'ny folo taona lasa, 20 taona lasa, ilaina foana ankehitriny satria zay no niavian'io le hoe kakazo inona io zany e. Hoe aza tsindronina kakazo, raha vao tsindronina kakazo inona le olona tonga de ninjitra ohatran'ireny kitay maina be ireny satria ny aretina nitaiza azy tany aloha tany tsy mety amin'le kakazo inona. De Le izy- tsara le- ny ananana an'izay zavatra izay. Ny traikefan'ny tena moa zany no lazaina amin'olona satria efa nanjo le izy. De nisy fotoana ohatran'ny tsy nahatsiaro tena zay za tamin'izany fotoana izany a, de tsy maintsy niditra urgence de nasiana sérum. Za diabetika nefa ny sérum nataon'le olona glucosé. Tsy mety Zany hoe zany misy zany. siramamy, tena zava-doza zany. De enao mba Efa sendra nisy ohatran'ny maty an'izany mba Ahin. De hoy izy izy le Zay ny fianakaviany ilaina le carnet. andeha Tsara ny hitory tompo. zahay. Ahoana moa ny hitory ianao? Tsy afaka, eny afaka mitory ianao, fa tsy azo rariny moa satria Tsy azo satria tsy ahoana moa? nampiseho a, Izay indrindra. tsy nampiseho. Nefa lasa natsarana ange ny dokotera tokony manao fanadihadiana tsara foana ihany. Fa Manao zao izy ka. Fahamehana le izy Le satria olona urgence mitondra anazy eo tsisy médicale. mahafantatra mihitsy, tsy mahavaly mihitsy. Fahamehana le izy Atao a, le dokotera, ny zavatra atao le atao dokotera. voalohany tonga de tsy maintsy izay le ho ataony eo. Ataon'ny De dokotera mbola foana andeha izany. hanao analyse izy de hivaly adiny firy nefa le olona tokony ho velomina eo no eo. Manontany Zay izay olona anie mitondra ilaina an'le le marary eo carnet. izy. Vao mijery izy tonga de hoy izy hoe Tonga de tokony hay, ho fantatra hoe zao ty. diabétique ty, ty zany no atao amin'ity. Misy tension ty, ty zany no atao amin'ity. Zay le ilaina ny Misy carnet. sida ty, ty no atao Ah, amin'ity. misy sida. Ianao Misy ve hoy corona izy- ty, ty no atao Koa le amin'ity. hoe corona Ianao ve tsy- ale bory ohatra de de atao zany tsindrona tsisy voanjobory inona fa tsindrona tsaramaso inona no atao zany na na kabaro kabaro inona fa tsy atao le voanjobory inona amin'iny a fa tonga de hoe mety hahafaty an'le marary be dia be Nefa nefa ny any nitranga résultat sahala amin'izany nivoaka tsisy tsisy sinina nivoaka avy any. ka tsy ny molahy fa ataovy foana aloha zay zavatra zay na manomboka androany ary manao an'izay tsy maninona tahirizo fa tadiavin'ny dokotera ange aiza hono le carnet nanaovana an'le vaccin le zaza ity a tamin'izy le vao teraka Zany be raha hisy nahita an'le izy tsy hita intsony le izy. Eo aloha de mody lazainao cyclone Honorine tamin'ny taona firy no nalena azy tamin'ny Nalena an'le izy de tsisy niraisina. Misy an'izany hoe gafilo zany ny cyclone nandalo teto, nisy hoe iny Ary anisan'ny henjana zany lena gafilo. hono de Lena ao. de very hono le izy de tsy hita. Bela ho avy ndray any atsimo iny. Fa izy a tsy tafaverina mihitsy ve le dala e? Tafaverina izy, Ah, efa nitsirika verina teto izy. Ho avy Ny izy. zavatra ataon'i Ah, Bela allo, ho avy allo. moa zany a. Miaraka amin'ilay fiteny. Allo. Ho avy ilay sy amin'ny faly amin'ny volana. Za Mangina zany lah. mahita hoe tsy mba mankasitraka Miala eo izy olona rehefa miteny talata ratsy hariva aho. eo Ambovombe eo. Tsy de mankasitraka olona miteny ratsy aho. Fa tianao teny ratsy ny Mahafinaritra Benao. be an'le teny ratsy. Ah, Ya, Benao. ya, eo tonga de hita hoe veta be mihitsy. Iza no lazain'i la veta be? Tsy elah fa le olona ray zay hoa. Ah, Fa beta eo ve? Nora tiako tena, eo Nora namako io. Talata hariva izy Fa- miala eo Ambovombe a, de mandeha manenjika tsena alarobia any amin'ny je ne je me coule montre je m'en fous any. Zay ny fiainan'i Benahoabo any zany zao aloha hatreto. Miala amin'ny talata hariva. Indray le sela baleine. De miverina izy a rehefa alarobia amin'ny efatra mirava ny tsena manomboka amin'ny iray eo mirava ny tsena any ambanivohitra. Zany zavatra zany fiainan'ny zalahy any a, ary matoa moa izy manao an'izany sy manao an'izany de misy Tsara zany. misy tombony azony ao matoa tohizany le izy. Fa ny carnet-m-pahasalamana no Satria Bela ho avy aza ty dia anatin'ny fikambanana mpitsabo ihany koa izy a. Mpitsabo izy. Eh, sao dia lazainy aloha Izy ilay mpampatory. Mpampatory ny tena asany. Mpampatory. Fa mahay manindry le ry e. Mampiesona iny a. Mampiesona? Ah, Mahay le ry. Elah le mec Fa namako. anontaniana anontaniana Tsisy ampiana ho avy idirana. amin'izay ny secret famohazana olona. Ay, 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 Sady ay, de ay, ay. réveil, a. Ay, Fa ay, misy ay, ay. secret zay mantsy famohazana olona fa io tonga de tsy miratsy mihitsy fa tonga de tay. Tsy mila fialahana, tsy mila atao inona, tsy mila- Fa zay fotsiny no atao. Tonga de mivandravandra be masonao. Hein? Fa tadidio fa Fa tsy mamely ve ty ny olona voazona avy torana io? Ah, malemy ianao ve ianao. Tsy ataonao ty le- Malemy. Sao dia le manaitra dia kitikitika zavatra hafa ko. Ay, dia aza adino tompoko fa hariva ny fandaharana Cool Time eto amin'ny RDJ aza misaraka mihitsy Sa le anareo dada rehetra. misy avy torana no kitikitihan'lah ny Fa oscar modèle ny misy singa, misy singa ao anatin'ny anesthésie. Eto amin'ny RDJ tompoko dia rehefa avy eo moa zany Lilio a amin'ny 12 koa miaraka amin'ny Fresh Touch miaraka amin'ny Miora Rasetrason. Ankasitrahana Amin'ny hatrany après midi ihany koa kosa isika ny- dia raha miaraka amin'ny Miora hatrany amin'ny 3 ora kosa miaraka amin'ny fandaharana Cool Time iarahana Ary ao amin'ny aorian'ny Cool Time? Baronne sy Miora Rasetrason ary amin'ny 5 ora kosa ny fandaharana Master Mix izay iarahana Oay, amin'ny le DJ ty. ny RDJ Steam. Ary andany zalarivo raha- Ny fotoanantsika indray a miaraka amin'ny fandaharana Mifohaza miaraka amin'ny Izy Menada ny andro maraina aloha voalohany Lasa a miverina Izy amin'ny dimy Menada. sasany ny Mifohaza. Mifohaza. Aza adinoina fa mbola misy olo rara ampitso. Oh, aty. Ary misy Zany sary. manao le anany iny Raha raha. hoe zava-doza. Raha misy Mbola sary ma- mbola mantsy manao be- fandaharana ao le daliny. Izy io. De baka de manao le fohaza inona ty? Non, andeha iny raha iny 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 iny. Andro maraina. Atsany, atsany. Atsany Atsany demi, demi, ah. atsany. Ah, ohatrany Ah, demi misy ka, ka. manao foana izy ka. Rehefa Izy izy manao isika. an'iny. Mbola ao koa ny ambiance Ah, rotsaka. ah, Ambiance Daliny, rotsaka ny Mbola misy ambiance rotsaka koa eo. distorsion. Mbola koa iny. De ho an'ny olona tia rock misy fandaharana anankiroa eo a. Diso firy? Ah, raha tia rock. Distorsion. De Once ny anankiray tsy zay. Mbola misy an'izay izy. De ho an'ny olona tia mozika Rap, soul, rap, R&B. soul, R&B mbola misy ihany koa io a. Rehefa sabotsy miaraka Sabotsy, amin'ny lahady. tonginatin'akanjo. Atray, tonginaty, tonginaty. Mba takona De, kosa amizay le zavatra teo hoe tohizo amizay le resakitsika teo re. Mba takona kosa isika afaka miverina amizay tsika e. Tsy mola e, tsy mola e. Tsy mola de Tsy mola amizay. Le dadabe le Ah, ah, tsy dadabe ka. teo. Ah, tsy Ao dadabe. anatin'ny anesthésie angamba anao a, misy singa mampiteny rehefa akaikikaiky ny fo iny ianao. Rehefa le manomboka mifohifohy iny ianao a, Aza de anontaniana honorary de hoe inona miteny le a, tenenina. de misy olona miteny tena miteniteny foana be mahavariana mihitsy. Fa nisy teny Fa fantatra ny ve anahy no- zavatra isaorako ny tompo tamin'izaho vao hanomboka ho taitra araka ny voalaza de tsy iza ozy izy zany Jesosy. Zay ny teneniny anahy. Ah. Nanontaniany mihitsy a. Nanontaniany le- Iza ozy izy le Jesosy. De Nanontaniany le zaka izany mpitsabo. no niteneniko misaotra tompo. Satria raha fa natahotra be hiteny hoe Mariana, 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 Mariana. Baka tsy maninona raha any. Raha misy mahafantatra zay teneniko eo. Ny lamako fitsaboana tany an-dafy. Elo a, tsisy mahafantatra. Fa Fa zay mihitsy ireo nanontaniana zany anahy. mampiasa an'le magnétophone le Ohatrany ny amin'izao dadanay fotoana indray a, izao. de nanontany mihitsy le tany Maurice hoe nanontany hoe inona kay ny dikan'izany mama? Fa izany foana no antsony. Mama. Mama. Zany kosa ve de tsy fantatra le Ah, ah. mpitsabo vendrana kosa Hita tany misy- Maurice hita misy zany. tsy mampijery fety mamany ity izy. Mama, mama Mama. ve de tsy fantany kosa le aza. Mama. Ny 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 fampisehoana miarahanay rehetrarehetra mpampiomehy izay hipoitra atsy ho atsy a, Amin'ny fahenina dia hoe, volana jona. ah, déconfinement manty. Déconfinement manty. Za aloha tompoko vao tonga moa zao dia miarahaba antsika. Ary le mec dia namako. Larissa, ny isa mahafinaritra ny fandaharantsika androany. eh, misaotra foana ny Déconfinement mbola tsy Orange. tena fantatra ny De tanteraka. ho an'ny olona izay mitady a kojakoja ho an'ny ah, fianarana izay amin'ny fidirana tsy ho ela misy fahefatra amby roapolo volana oktobra de misy fahenina ambin'ny folo volana novambra sandarana mivarotra ah, ah, ay groka ny sandarana Fa nazava- Izy fa izy fa nazavatra manaparitaka tany ve ty lisany e? Fa nazavatra. Ay. Nao zany rivotra ahitanareo ny hevitry ny samihafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vava efatra hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e. Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi be.